Jésus. 'Cause nothing else could take your place. To feel the warmth of your embrace. Help me find, Help me find the way. Bring me back to you. Back to you. You're all I want. You're all I've ever needed. You're all I want. Help me know you are near. Attire-moi à toi. Attire-moi à toi. Ne me laisse pas. Je veux tout abandonner. Restaurer et restaurer notre amitié. Tu es mon désir. Tu es mon désir. Je ne veux que toi. Rien, non, rien ne peut Rien ne peut te remplacer. Dans tes bras, je suis rassurée. Montre-moi la voie. Montre-moi la voie qui me ramène à toi. Tu es tout, Tu es tout pour moi. Sans toi, Sans toi, Je ne peux vivre. Tu es tout Pour moi. de toi. Andriamanitra Ray tsara indrindra any an-danitra, dia fisaorana mankalaza anao izay nahatratra an'ity andro androany ity, satria mbola nomenao tombon'andro, nomenao fahafahana, nomenao hery, nomenao fahasalamana. Misaotra Jesosy fa tsy noho ny herinay izany na ny tanjakay, fa ianao ilay Tompo any amin'ny avo indrindra no miaro sy miahy anay. Misaotra Jesosy fa ianao ilay mpanjaka ny mpanjaka, ianao ilay tompon'ny tompo, ianao ilay be voninahitra, ianao ilay tsy miova masina mandrakizay, ianao ilay miahy anay, ianao ilay miaro anay. Mankalaza ny dera anao izay Jesosy, manome voninahitra anao izay Tompo malala, fa tsara loatra ianao, tsara loatra ianao Tompo, tsisy tahaka anao, tsisy azo oharina aminao. Manandratra anao foana izay, manandratra anao foana izay, midera anao izay, mankalaza anao izay, satria lehibe ianao Tompo, mpanjaka ianao Jesosy. Ka dia mangataka Jesosy ny fanatrehanao, mangataka ny fanatrehanao Jesosy anatrika ny fotoana eto, mangataka ny Fanahinao Masina hidina eto Jesosy malala. Fanahy Masinao midina manatrehanay, Fanahy Masinao midina manatrehanay, Fanahy Masinao midina manatrehanay, Fanahy Masinao midina mitarihanay, Fanahy Masina midina meno anay, Fanahy Masina midina meno anay, midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina, henoy ianao izay Fanahy Masina, henoy ianao izay Fanahy Masina, henoy ianao izay Fanahy Masina, manatrehanay Fanahy Masina, manatrehanay eto Fanahy Masina, aoka izay rehetra ataonay eto ho voninahitry ny anaranao, aoka izay rehetra ataonay eto ho voninahitry ny anaranao, ka midina meno anay Fanahy Masina, midina meno anay Fanahy Masina, midina meno anay Fanahy Masina, henoy izay manomboka any amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faladiana, henoy izay manomboka any amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faladiana, midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô. Tsy manana afa-tsy Ianao izay, tsy manana afa-tsy Ianao izay, tsy manana afa-tsy Ianao izay. Ilay Tompon'ny Tompo, Ilay Mpanjakan'ny Mpanjaka. Mangataka Jesosy ny fanatrehan'ny Fanahinao Masina, mangataka ny fanatrehan'ny Fanahinao Masina hitarika anay, hameno anay, hitarika anay, hameno anay. Midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina, midina hamelombelona anay, midina hamelombelona anay, midina hitarika anay, midina Fanahy Masina, fenoy Ianao izay, fenoy Ianao izay, fenoy Ianao izay, fenoy Ianao izay Fanahy Masina, mamenoa anay, mamenoa anay, mamenoa anay Fanahy Masina, mamenoa anay Fanahy Masina, midina hameno anay. Midina hameno anay, midina hitarika anay. Mila Anao izay Fanahy Masina, mila Anao izay Fanahy Masina. Velombelomy izay Fanahy Masina, velombelomy izay Fanahy Masina, velombelomy izay Fanahy Masina. Mila ny fanatrehanao, mila ny fanatrehanao, mila ny fitarihanao. Midina Fanahy Masina, hanatrika izao fotoana izao. Midina Fanahy Masina, Fanahy mahery, Fanahy mahery, Fanahy mahery, Fanahy mpitari-dalana, Fanahy mpanitsy lalana, Fanahy mahery Ianao fa tsy Fanahy osa, Fanahy mahery Ianao fa tsy Fanahy osa. Midina Fanahy Masina, midina meno anay, midina meno anay, midina hitarika anay. Mila Anao izay Fanahy Masina, mila Anao izay Fanahy Masina. Tsy manana afa-tsy Anao, tsy manana afa-tsy Anao. Midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina. Tariho izay amin'ny lalanao, tariho izay amin'ny lalanao, amin'ny lalan'ny fahamarinanao. Midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina. Velombelomy izay, velombelomy izay. Mila Anao izay Fanahy Masina, mila Anao izay Fanahy Masina. Hanatrika an'izao fotoana izao, hanatrika an'izao fotoana izao. Haleloia. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina fa eto Ianao manatrika anay. Misaotra Fanahy Masina fa eto Ianao mitarika anay. Fanahy Masina midina melombelona anay. Fanahy Masina midina hanatrika anay. Fanahy Masina midina hitarika anay. Fanahy Masina aoka Ianao hanatrika an'izao fotoana izao. Aoka Ianao hanatrika an'izao fotoana izao. Mila Anao izay, mila Anao izay Fanahy Masina, ilay Fanahy ny fahazavan-tsaina, ilay Fanahy ny fahazavan-tsaina, ilay Fanahy ny fahalalana, fahendrena, faherezana, midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina. Haleloia. Jesosy malala, manantona Anao izay amin'izao maraina izao. Mifona mibebaka, mifona mibebaka Jesosy amin'ny tsy fahatanterahana ahy. Jesosy ô mifona eto anatrehanao manokana aho, ny amin'ny tenako, ny amin'ny tsy fahatanterahako. Jesosy ô mifona Tompo ô, ny amin'ny fahatarana ny asanao, noho ny amin'ny internet, noho ny amin'ny jiro. Fa ifonana eto anatrehanao Tompo malala ô. Ianao mahalala ny zavatra rehetra, Ianao mahita ny zavatra rehetra ka mibebaka eto anatrehanao, mifona eto anatrehanao, mifona ihany koa Jesosy malala ho an'ny tenanay satria izay ny tempolinao, izay Ianao ny tempolinao masina, mifona amin'ny fisainana, mifona amin'ny fijery, mifona amin'ny fiteny, mifona amin'ny fandrenesana, mifona ny ao anatin'ny fonay Jesosy ô, izay feno rombaka, fankahalana, fihatsaram-belatsihy, fahatezerana, avonavona, Fona Jesosy ô, amin'izay rehetra andraisan'ny tananay, nalehan'ny tongotray. Jesosy ô, ifonako eto anatrehanao, ny amin'ny fijery, ny amin'ny fiteny, mifona Jesosy ô, mifona Dada malala ô, satria tsy manana afa-tsy Ianao izay, tsy manana afa-tsy Ianao izay, ka any amin'iza moa izay Jesosy ô, raha mbola ity tany ity any an-teheranay, dia mahantra izay Dada malala ô, ka mifona mibebaka, mifona Jesosy ô, mpanota izahay. Mpanota izay Tompo malala mivoavovo izay. Jesosy ô, Jesosy ô, mifona izay. Mifona izay Dada malala. Henoy ny fahamasinanao izay. Henoy ny fahamarinanao izay. Mifona izay Tompo ô. Mifona izay Jesosy ô. Mpanota tsy mendrika izay. Mpanota izay Dada malala miovaova. Ka amboary izay tefeo izay Jesosy ô. Anaro izay Jesosy ô. Jesosy malala. Mamindrafo aminay. Mamindrafo aminay ny amin'ny tsy fahamendrehanay Jesosy malala. Ny amin'ny toetranay Jesosy malala. Fona ihany koa Jesosy ô, ho an'ny ankohonako, ray aman-dreniko, ny zanako, ray tampo amiko, ireo ankohonako Jesosy ifonako eto anatrehanao. Ireo izay mbola tsy nandrainao, ireo tanora, ireo zanakay Jesosy ô, ifonana eto anatrehanao. Ny amin'izay rehetra ataon'izy ireo any am-pianarana, any amin'ny toerana andehanany miaraka amin'ny namany, izay tsy mahita, izay tsy mahalala. Ianao mahita Jesosy ô, koa mamindrà fo amin'izy ireo Jesosy malala. Ianao Jesosy no manova olona, Ianao Jesosy mahay manova ny ankohonako, fa izaho Jesosy dia fitaovana fotsiny mandohalika mivavaka, mibebaka ho an'izy ireo eto anatrehanao Jesosy. Mifona ho an'ireo cousin, cousine, nenitoa, dadatoa, ifonako eto anatrehanao Jesosy. Mpamindra fo, mpamela heloka, mamelà ny helokan'izy ireo Jesosy. Mamelà ny helokan'izy ireo Jesosy malala. Fona ihany koa Jesosy ho an'ny fireneko, fona ho an'ny firenena malagasy, ireo malagasy namako Jesosy, izay ao anatin'ny fahajambana, ao anatin'ny tsy fahalalana, ringana Jesosy ny olonao, ringana noho ny tsy fahafantarana anao, ka mifona ho an'ny fireneko Jesosy. Mifona ho an'ny firenena malagasy, mifona ho an'ny mpitondra firenena, mifona Jesosy ô. Indrindra amin'izao fotoana izao Jesosy ô, ao anatin'ny korontana ireo firenenay, ao anatin'ny fifidianana ireo firenenay. Jesosy ô, Ianao no hanendry ny olona sitraky ny fonao izay hitondra ny firenenay Jesosy malala ô. Fa olona matahotra Anao, olona matahotra Anao Jesosy malala ô. Mifona amin'ny kolikoly manjaka ao firenenay. Mifona Jesosy ô, ny halatralatra ny fon'olona, ny iray tsikombakomba, ny samy mpitondra ao amin'ny fanjakana, ny mpitandro filaminana, tsikombakomba mpanao ratsy. Vonary eto anatrehanao Jesosy ô, vonary eto anatrehanao Jesosy ô, ny halatra rehetra. Mpisoloky rehetra, mpamitaka rehetra izay feno ao firenenay. Mamindrafo Jesosy ô, mamindrafo Jesosy ô, satria izaho Tompo malala no mahatezitra Anao, izaho no mahatezitra Anao. Ao amin'ny firenenay Jesosy. Ka vola bebaka eto anatrehanao, vola bebaka eto anatrehanao. Alléluia. Alléluia. Fona Jesosy ao firenen'izao tontolo izao. Fona ho an'ny firenen'izao tontolo izao Jesosy. Izay ao anatin'ny korontana amin'izao fotoana izao. Fona ho an'ny firenena Israely, Palestine, ny Arabo rehetra Liba. Mivonara eto anatrehanao. Mivonara eto anatrehanao. Mamindrafo Jesosy. Mamindrafo Jesosy. Fona eto anatrehanao Jesosy. Akosika bakary kota bakary. Kota bakary kota bakary kota bakary bakary. Kero kota bakary kero kota bakary kota bakary bakary. Haleluya bakary kota bakary kota bakary kota bakary. Haleluya fona Jesosy. Fona Jomalala. Ho amin'ny firenena maneran-tany. Ny firenena maneran-tany. Jesosy ô, Ianao no mampisy fiadanana Jesosy ô. Fa raha vao tsy eo Ianao Jesosy dia korontana ny manjaka, tsy filaminana ny manjaka. Ka mifona izay Jesosy ô, fona izay Jesosy ô, ho an'ny firenena rehetra maneran-tany Jesosy ô. Jesosy ô, arovy satria maro ny zanakao Jesosy ô, maro ny zanakao mbola avy tany Babylona. Jesosy malala, avidrafo Jesosy ô, avidrafo Jesosy ô, avidrafo Jesosy amin'ity firenena ratsy Ianao Tompo malala ô. Aoka ny famindrafonao Jesosy rehetra, aoka ny famindrafonao Jesosy. Jesosy. Folo izay Jesosy, folo izay Jesosy, folo izay Tompo malala. Folo Tompo malala. Eto kosa dia mangataka Jesosy ny ranao. Ranao Jesosy anadio anay. Ran'i Jesosy anadio anay. Ran'i Jesosy anasa anay. Ranao Jesosy anadio anasa anay. Izao ranao izay Jesosy. Izao ranao izay Jesosy. Ran'i Jesosy anadio anay. Ran'i Jesosy anasa anay. Isaorana Jesosy. Dia le Raja Rakoto, le Raja Rakoto Jesosy. Raja Rakoto tsisy kilema Jesosy. Ary diovy ny tenanay Jesosy. Diovy ny tempolinao. Diovy ny ranao Jesosy. Reo ankohonako, zanako, fireneko. Jesosy ô. Ranao Jesosy ô, raso anadio. Ranao Jesosy ô, anadio raso. Saoranao Jesosy. Saoranao Jesosy. Saoranao Jesosy. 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 Oh, ranao Jesosy. Oh, ranao Jesosy. Hari kusika rekasikira mama voshaka rekasikira mama. Hari kuta bakari kisika kara vasikira mama. Ranao Jesosy wanatiwana. Ranao Jesosy manasarai. Ranao Jesosy manatiwanai. Ranao Jesosy manasarai. Arokotaba. Harokosika. Makadaba sikariaba. Ra Jesus. Ra Jesus. Patitra marasarai. Patitra marasarai. Marasa maratiwarai. Marasa maratiwarai. Maratiriterako. Maratirakuorako. Marasarakuorako. Ra Jesus. Maratiritera rabisiai. Ra Jesus. Ra Jesus toerana zao. Ranao Jesosy manodidina zao toerana zao. Ranao Jesosy manodidina zao toerana zao. Ranao any amin'ny ankohonako. Ranao amin'ny fireneko. Ranao amin'ny zanako. Ranao amin'ny fireneko. Ranao amin'ny fireneko. Korina ra Jesosy. Korina ra Jesosy Kristy Tompo eny amin'ny Nazareta. Ra Jesosy. Ra Jesosy. Haleloia. Mahita aho miaramila misava isaky ny lalana. Mahita miaramila misava isaky ny lalana. Oh Jésus. Misava isaky ny lalana. وتطبيق يوتيوب ميوزك مع اشتراك واحد تطبيقان. Jesus. Ranao Jesosy sotroiko. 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 Manadio ny foko. Manadio ny fisainako. Manadio ny fieritreretako. Ra Jesosy sotroiko. Ranao Jesosy sotroiko. Ra Jesosy sotroiko. Ra Jesosy. Ra Jesosy. Ra Jesosy. Ra Jesosy sotroiko. Ra Jesosy sotroiko. Ra Jesosy sotroiko. Sotroiko Ra Jesosy. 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 Ranao Jesosy sotroiko. Ranao Jesosy sotroiko. Ranao Jesosy sotroiko. Ranao Jesosy. Ra Zarakoto. Ra Jesosy. Ra Jesosy sotroiko. Ra Jesosy sotroiko. Ra Jesosy sotroiko. Ra Jesosy. Ra Zarakoto. Ra Zarakoto. Ra Zarakoto. Ranao Jesosy marasa. Ranao Jesosy marasa. Jesosy rokany milokatra ny farany. Tompo rarao Jesosy. Tompo rarao Jesosy. Tompo rarao Jesosy. Tompo rarao Jesosy. Ra Jesosy. Ra Jesosy masina. Sotroko ra Jesosy manamasina. Eto amin'ny fahamasinanao Jesosy. Eto amin'ny fahamasinana be boko Jesosy anakaiky anao. Sotroko ranao Jesosy. Hamarinao Jesosy. Hamarinao Jesosy amin'ny lalan'ny fahamarinanao. Sotroko ra Jesosy. Sotroko ra Jesosy. Sotroko ra Jesosy. Sotroko ra Jesosy. Ra Jesosy sotroiko. Ra Jesosy sotroiko. Ra Jesosy sotroiko. Ra Jesosy sotroiko. Ra Jesosy. Ra Jesosy. Ra Jesosy sotroiko. Ra Jesosy sotroiko. Ra Jesosy sotroiko. Ra Jesosy. Ra Jesosy sotroiko. Ra Jesosy sotroiko. Ra Jesosy. Ra Jesosy sotroiko. Haraba sekaraba. Horiaba kariaba sekariaba. Toko Ra Jesosy. Ra Jesosy sotroiko. Ra Jesosy sotroiko. Sotroiko Ra Jesosy. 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 Eka bakare bakare bakare. Oria ba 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 ba. Seka raba seka raba ba ba ba. Hallelujah. Jésus. Jésus. Aie pitié de nous. Fanahy Masina, ity nanatrika anay. Fanahy Masina, ity natato anatrika anay. Fanahy Masina, midina hitarika anay. Fanahy Masina, midina meno anay. Fanahy Masina, midina melomelo anay. Arababa. Fanahy Masina, midina. Fanahy Masina, midina. Fanahy Masina, midina. Fanahy Masina, manatreha. Fanahy Masina, manatreha. Fanahy Masina, manatreha. Fanahy Masina, midina. Arabababa. Midina Fanahy Masina. Tarika izao fotoana izao ianao. Ameno izao fotoana izao Fanahy Masina. Ary amelombelona anay, melombelona ny fanahinay. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Fenoy izay. Fenoy izay Fanahy Masina. Fenoy izay Fanahy Masina. Fenoy ny fanatrehanao. Fenoy ny fanatrehanao. Fenoy ny fitarihanao. Fenoy izay Fanahy Masina. Fenoy izay Fanahy Masina. Ilanao izay Fanahy Masina. Ilany fahafenoanao. Fanahy Masina. Meo hery Fanahy Masina. Meo hery Fanahy Masina. Meo fahendrena Fanahy Masina. Meo tanjaka Fanahy Masina. Meo fahalalana Fanahy Masina. Meo Fanahy manavaka Fanahy samihafa. Tiana Fanahy Masina. Tiana Fanahy Masina. Tiana Fanahy Masina. Jésus. Tiana Fanahy Masina. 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 Alléluia. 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 Fanahy Masina eto anao anatrika anao. Eto anao hitarika anao. Eto anao Fanahy Masina. Velombelona anay. Amelombelona anay. Ampahery anay. Tiana Fanahy Masina. Tiana Fanahy Masina. Tiana Fanahy Masina. Tiana Fanahy Masina. Tsy tahaka ny dinana eto. Ny hovoahana eto. Azo hery avy aminao. Teny avy aminao mpahery anay. Fanahy Masina midina. Fanahy Masina mameno. Arabababa. Oh ra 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 ra. Oh ra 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 ra. Oh ya ba ba ba. Oh ga ra ba ba ba. E ra ba ra ra ra. Oh ra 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 ra. Oh ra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 . Fanahy Masinao midina. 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 Jesus. Henoy ianao izao fotoana izao, izao toerana izao, Fanahy Masinao. Ny afonao midina eto, ny herinao midina eto, ny herin'ny voninahitrao, Fanahy Masinao, ny herin'ny voninahitrao, Fanahy Masinao. Tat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 a. Oh rababababas. Oh rababababababa. Eh rabararararara. Fanahy Masinao midina. Fanahy Masinao midina. Fanahy Masinao midina. Oh Jesus. Fanahy Masinao manatreha. Manatreha Fanahy Masinao. Manatreha Fanahy Masinao. Manatreha izao fotoana izao Fanahy Masina. Manatreha anao Fanahy Masina. Manatreha Fanahy Masina. Give him a shout of praise. Hallelujah. Proclaim his name. Hallelujah. Adonai. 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 His glory is here. His glory is here. Hallelujah. Hallelujah. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Indreo fiderana antsika. Indreo fiderana Jesosy tsika. Hallelujah. Mila midera Jesosy tsika. Hallelujah. Shaddai. Adonai, manifest yourself. Is tangible in this place. Lord, you're doing something great. Awaken supernatural faith. Your glory. Jésus, emmène-moi près de toi, près de ta face. Jésus, emmène-moi Près de toi, près de ta face. Je te loue, Je t'adore, je t'élève, roi de mon cœur. Je te loue, oh Jésus. Manandratra anao izay Tata. Manandratra anao ilay Ray any amin'ny avo indrindra. Manandratra anao ilay Tompon'ny Tompo. Ilay Mpanjaka ny izao rehetra izao. Ilay Masina, ilay Masina any amin'ny avo indrindra. Manandratra anao izay Tata. Manandratra anao izay Ray ô. Manandratra anao izay Jesosy. Raiso ny fiderana ho entinay amin'izao maraina izao Jesosy. Raiso ny fanandratana entinay amin'izao maraina izao Jesosy. Midira Jesosy. Midira Jesosy. Midira anatrika ny fiderana izay ho entinay Rainay. Ka hitsangana eo amin'ny seza fiandriananao ianao. Hihaino ny fiderana ary hiaraka Jesosy. Hiaraka izay hanome voninahitra anao. Hiaraka izay hiaraka izay hanome voninahitra anao ilay mipetraka amin'ny seza fiandrianana masina. Jesosy malala, manandratra anao izay. Midera anao izay. Midera anao izay. Midera anao izay. Manandratra anao izay. Manandratra anao izay. Manome voninahitra anao. Manome voninahitra anao. Hallelujah. Jésus. Jésus. Mon adoration, tu mérites ma louange. Mon adoration. Béni sois-tu, Haleloia. Jésus. Sandrata Jesosy. Sandrata Jesosy. Aoka ny anaranao ny sandratra eto. Aoka ny anaranao ny sandratra eto. Aoka ny anaranao no omena voninahitra eto. Selon le livre d'Apocalypse 4, verset 10. Haleloia. Les 24 vieillards se prosternent devant celui qui est assis sur le trône. Et ils adorent celui qui vit au siècle des siècles en jetant leur couronne. Ils disent, Haleloia. Tu es digne, notre Seigneur, Masina ianao notre Dieu, Andriamanitra. Masina de ianao Tata. recevoir la gloire, l'honneur Masina et la ianao Ray. puissance. Toi Masina qui as ianao. créé toutes choses, Teranao izay Jesosy. et c'est par ta volonté qu'elles Teranao izay existent. Jesosy. Amen. Manatratra anao izay Jesosy. Efa lehibe loatra ianao. Masina loatra ianao. Masina loatra ianao. Près de toi, près de ta face. Mène-moi près de toi, près de ta face. Je t'adore, je te célèbre, roi de mon Tu es mon roi, papa. Tu es mon roi, papa. Tu es le roi de mon cœur, Seigneur Jésus. Mpanjaka ny foko ianao. Mpanjaka ny foko ianao. Deraiko ianao. Omeko voninahitra ianao. Asandratra ianao Jesosy. Ianao ilay dadako. Ianao ilay namako. Ianao ilay mpiahy ahy. Ka tsy manan-java-mahory aho. Jesosy manatratra anao. Raiso ny fiderana. Raiso ny fisaorana. Raiso Jesosy. Raiso Jesosy. Anatratra anao foana. Anatratra anao foana dada. Ay. Alléluia. Alléluia. Digne es-tu, roi des rois, digne es-tu, oh, oh, digne es-tu, Jésus. Jésus. béni sois-tu, digne es-tu, roi de gloire, Jésus. Alléluia. Tu es digne, papa. Tu es digne, papa. Tu es digne, Seigneur Jésus. Tu es digne d'adorer. Tu es digne d'exalter. Tu es digne pour t'adorer. Tu es digne, papa. Tu es digne qui assis sur le trône. Le roi des rois, le Seigneur du Seigneur. Tu es au-dessus de tout. Tu es au-dessus de tout. Tu es au-dessus de tout. Les anges t'adorent. Les 24 vieillards t'adorent. Nous t'adorons, Papa. Nous t'adorons, Seigneur Jésus. Nous t'exaltons. Nous t'exaltons. Le nom de Jésus est puissant. Le nom de Jésus est le roi. Le nom de Jésus est puissant. C'est lui qui guérit. C'est lui qui guérit. C'est lui qui délivre. C'est lui qui est au-dessus de tout puissant. Les puissants sur cette terre, c'est rien devant lui, car il est roi, car il est roi, il est roi, il est Seigneur, il est Seigneur, il est vivant, il est vivant, il est roi. La gloire à toi, Jésus. La gloire à toi, Baba. La gloire à toi, Jésus. La gloire à toi, Papa. Je te glorifie ton nom. Je te glorifie ton nom. Je te loue ton nom ce matin. Je te loue ton nom ce matin. Le roi de mon cœur, le roi des rois, le Seigneur du Seigneur. Oh, da, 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 da. Eh, da, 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 da. Eh, da, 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 da. Oh, ya, ba, ka, ba, ra, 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 ka, ba. Hallelujah, la, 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 la. Eh, ra, ba, ka, ra, ba, se, ka, ra, ba, ba. Il n'y en a pas comme toi, Jésus. Tu es pas comme toi, papa. Tu es mon papa, tu es mon Jésus. Tu es le roi de mon cœur, le roi des rois. Merci pour tout, Seigneur Jésus. Tout ce que tu as fait dans ma vie, papa. Tout ce que tu as fait dans ma vie, papa. Adorez Jésus. Adorez-le. Glorifie-le. Glorifie. Glorifie notre papa. Alléluia. Je t'adore, Seigneur. Je t'adore, Seigneur Jésus. Oh, la gloire à toi, Jésus. La gloire à toi, Papa. La gloire à toi, Jésus. Alléluia. Alléluia. La gloire. La gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Alléluia. Tu es le Seigneur des Seigneurs. Sur la terre, tu es le Dieu. Dans les eaux, tu es le Dieu. Dans le ciel, tu es le Dieu. Dans tout l'univers, tu es le Dieu des dieux. Gloire à toi seul, Éternel. Qui n'a mérite Jésus-Christ. Oh, ya, ba, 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 ba. À toi la gloire, Seigneur. À toi la gloire, Jésus. À toi la gloire, Papa. La gloire de Jésus-Christ vient de Nazareth. C'est lui le roi des rois, le roi de mon cœur, le roi de Jésus-Christ. Il revient bientôt. Il revient avec sa gloire. Il revient avec sa gloire pour prendre l'église. Le roi de mon cœur, le roi de mon papa. Il est mon papa. Il est mon papa. Il est mon papa. Il est mon ami. Il est mon ami. Harababa. Erababa. Tsisy Andriamanitra tahaka anao Dada. Tsisy Andriamanitra toa anao Jesosy ô. Iza moa no tahaka anao? Iza moa no toa anao? Iza moa no oharina aminao? Tsisy oharina aminao Jesosy ô. Tsisy tahaka anao Jesosy ô. Ny Andriamanitra izao rehetra izao ianao. Andriamanitra izao rehetra izao ianao. Ny lohalika rehetra mandohalika eo anatrehanao. Ny anjely mihoby midera mankalaza anao. Ny loholona 24 miantso ny anaranao. Amin'ny trompetra midera anao ny anjely. Mihoby anao amin'ny sodina, amin'ny lokanga. Satria Andriamanitra masina loatra ianao. Masina loatra ianao. Mpanjakan'izao rehetra izao ianao. Rehefa miteny ianao dia tanteraka. Rehefa miteny ianao dia marina. Rehefa miteny ianao dia mahitsy. Rehefa mananatra ianao dia manova. Oh Andriamanitra tsara ianao. Andriamanitra tsara ianao. Mpanjakan'izao rehetra izao. Mpanjakan'izao rehetra izao. Manandratra anao Adado. Erabas, erabas. Oh, ria ba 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 ba. Jésus. Jésus. Mpanjaka mahery. Mpanjaka mahery. Mpanjaka malaza. Mpanjaka ny mpanjaka. Oh Jesosy, la gloire à toi. Ny voninahitra anao irery ihany. Voninahitra anao irery ihany Jesosy. An'i Jesosy irery ihany ny voninahitra. Ny voninahitra ny tany dia ho levona. Ny voninahitra ny tany dia hanjavona. Ny voninahitra ny tany dia ho lasa vovoka. Fa ny voninahitra Jesosy dia maharitra mandrakizay. Ny voninahitra n'ilay satroboninahitra ny fiainana dia ao amin'i Jesosy irery ihany. Izy no manome an'izany. Izy no manome an'izany. Ilay tsy mety lo, ilay tsy mety levona, ilay maharitra mandrakizay. Alléluia. Jésus. La gloire revient à toi, Seigneur Jésus. Amen. À Jésus. La gloire à Jésus. La gloire à Jésus. La gloire à Jésus. Jésus. Haleloia. Hanaraka hira anankiray tsika. Mbola hanandratra an'i Jesosy ihany tsika. Asandrato ilay mpanjakan'ny mpanjaka. Asandrato ilay tompon'ny tompo. Mendrika azy ny fiderana. Mendrika azy ny ankalazaina. Mendrika azy ilay mipetraka amin'ny seza fiandrianany masina. Rehefa midera azy isika dia faly Jesosy. Faly izy eo amin'ny seza fiandrianany mijery anao. Faly izy mijery ny zanany midera azy, manome voninahitra azy satria an-tampon'ny fiderana ny Tompontsika. An-tampon'ny fiderana Jesosy. Hosanna au plus haut des cieux, que notre roi soit glorifié. Hosanna. Merci Seigneur Jésus. Je vous apprenais ce chant-là. C'est simple. Hosanna. Au plus haut des cieux, que notre roi soit glorifié. Hosanna. Hosanna. Jésus. Au plus haut des cieux, que notre Soit glorifié. Des cieux, que notre Soit glorifié. Hosanna. Vous voulez chanter avec moi? Au plus haut des cieux, que notre roi soit glorifié. Hosanna, Hosanna, au plus haut que notre roi Soit Jésus, nous t'élevons plus haut, plus haut, nos dieux, plus haut. Jésus, nous t'élevons plus haut, plus haut, nous t'élevons plus haut. Jésus, nous t'élevons plus haut, plus haut, nous t'élevons plus haut. Jésus, nous t'élevons plus haut, plus haut, nous t'élevons plus haut. Jésus, nous t'élevons plus haut. Je t'élève ton nom, Jésus. Asandratra ny anaranao Jesosy. Asandratra foana ny anaranao ilay mahery. Asandratra foana ny anaranao ilay mahery. Ilay mpanjakan'izao rehetra izao. Ilay mpanjakan'izao rehetra izao. Nous t'élève ton nom, Jésus. Élevez le nom de Jésus. Élevez son nom. Comment élever le nom de Jésus? Ahoana ny fanandratanao an'i Jesosy? Ny anarany asandrato. Ny anarany omeo voninahitra. Son nom est le roi des rois, le Seigneur du Seigneur. Le Dieu de tout-puissant, l'Éternel des armées. Il est puissant, Alpha Omega. Il est roi. Il est Adonai. Il est Al-Shaddai. Il est Emmanuel. Alléluia. Jésus-Christ. C'est lui Jésus. Yeshua Mashiach. C'est lui le roi des rois. Son nom élevé au plus de tout. Son nom élevé au plus de tout, de tout. Son nom est merveilleux. Son nom est merveilleux. Alléluia. Alléluia. Il est saint, il est saint, il est saint. Il est saint, il est saint. Il est saint, il est saint, il est saint. Ah, Jésus, sois loué et gloire. Oh majesté, majesté, suprême autorité. Du haut des cieux, son règne vient sur tous les cieux. La terre remplie de sa gloire, la terre remplie de sa gloire, la terre remplie de sa gloire. Saint le Seigneur, la terre remplie de sa gloire, la terre, oh, remplit la gloire de Jésus cette terre. Ho avy ny fotoana anjakan'i Jesosy amin'ity tany ity. Izay rehetra nandeha araka ny fahamarinana sy ny fahamasinana no handova ny tany araka amin'i Jesosy. Ho rava ity tany ity satria feno loto. Fa Jesosy no hanjaka amin'ity tany ity. Arabababa. Ho tonga anie ny fanjakanao Jesosy. Ho tonga ny fanjakanao amin'ity tany ity Jesosy. Ho tonga ny fanjakanao Jesosy. Hanjaka amin'ity tany ity ianao Jesosy. Hiaraka hanjaka hiaraka aminao izay Jesosy. Ho faly izay miaraka aminao satria ny fahamarinana no hanjaka, ny fahamasinana no hanjaka. Arabababa. Jésus. Jésus. La gloire nous t'adorons, Seigneur. Tu es. T'élève-toi, Seigneur. T'élève-toi, Jésus. Tu es le roi de mon cœur. Tu es le roi des rois. Jésus, t'élève au plus haut. Plus haut. Plus haut. Jésus, nous t'élève. Asandrato Jesosy any amin'ny avo indrindra. Asandrato izy, asandrato izy, asandrato izy ireo voninahitra. Son nom est plus élevé. Merci Jésus. Merci Seigneur Jésus. Alléluia. Hivavaka antsika amin'ny tenin'Andriamanitra. Ny amin'ny fangatahantsika ny Fanahy Masina. Dia ny Fanahy fanoloran-tsaina. Inona indray no tian'i Jesosy ambara aminao sy ambara amiko? Ny amin'ny Fanahy fanoloran-tsaina. Jesosy malala, Tompo Rainay tsara indrindra any an-danitra ao. Jesosy Ray heno ny teninao eto izay. Dia mangataka Jesosy ny fanatrehanao. Hiteny amin'ny zanakao ianao. Hiteny aminay tsirairay avy. Jesosy ô, ambarao aminay ny sitraponao. Izay tianao hataonay Jesosy. Satria izay dia miandry Jesosy ny fiverenanao. Ka tsy fantatray ny tokony hataonay. Fa ny fiambenana tokony hataonay dia ny mitady ny tavanao isan'andro sy manao ny sitraponao. Jesosy ô, te ho feno ilay fanahinao mahery izay Jesosy ô, te ho feno ilay fanahy ny fatanterahana izay Tompo malala ô, dia ilay fanahy fito avy aminao, ny fanomezam-pahasoavana avy aminao, ny vokatry ny fanahy masina avy aminao. Jesosy ô, mila feno an'izany izay hoy Ianao, vao tonga amin'ny fahatanterahana. Jesosy ô, ambarao aminay indray ny tianao ambara amin'ity andro androany ity. Ambarao aminay indray izay tianao ho hazavaina aminay amin'ity andro androany ity. Fa vono izay hihaino anao. Vono izay hihaino anao. Haleloia. Haleloia. Jesosy. Aoka ny fanahinao masina no hanendry ny lelako. Aoka ny fanahinao masina no hiteny eto. Aoka ny fanahinao masina no hanambara ny sitraponao eto. Izaho dia hietry ambany dia ambany. Izaho dia hangina. Izaho dia hietry. Fa ianao no hisandratra. Arababababa. Nous t'adorons. Père, nous t'adorons. Misaotra Fanahy Masina. Père, nous t'adorons. Père, nous t'adorons. Tu es le roi des rois. Tu es le Seigneur des Seigneurs. Il est Seigneur du Seigneur. Alléluia. Mandray ny fonao handray ny teny Jesosy. Ny teny ho tsakotsakointsika amin'ity andro androany ity. Ny teny omen'i Jesosy antsika ity andro androany ity. Izay teny ho saintsaininao. Indrindra feno ny Fanahy Masina ao anatinao. Père, nous t'acclamons. Père, nous t'acclamons. Rababababash. Oh, rababababa. He karabas, he karabakaraba. Tenena amin'ny Fanahy Masina. Tenena aminay Fanahy Masina. Tenena aminay Fanahy Masina. Ambarao anay ny sitraponao. Ambarao anay ny tianao ombana indray amin'ity maraina ity. Avony izay hainao anao. Vonona izay hainao anao. Mitenena Fanahy Masina. Oh, rababababa. Merci pour ton amour. Misaotra Jesosy amin'ny fitiavana. Oui, Seigneur. Misaotra Tu fais de Jesosy. grandes choses en nos vies. Approchons-nous du Père. Ouvrons nos cœurs et contemplons sa Alléluia, Alléluia. Miarahaba antsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Miala tsiny amin'ny fahatarana fa tapaka internet dia izao vao tonga. Dia izay fotoana omen'ny Tompo izany dia isaorana Azy. Alléluia. Amen. Hiditra amin'ny tenin'Andriamanitra antsika ny amin'ny fanahin'ny fanoloran-tsaina. Ny amin'ny fanahin'ny fanoloran-tsaina hoe inona ilay fanahy fanoloran-tsaina. Efa nivavaka antsika teo a. Mino aho fa hiteny amintsika ny Tompo amin'ity andro androany ity. Ny base-n'ny. base-n'izao tenin'Andriamanitra izao izay novakintsika efa hatramin'ny voalohany dia ao amin'ny Isaia. Isaia toko faha-11 io an. Io izany jerentsika tsirairay io. Satria nanome mihitsy ny Fanahy Masina hoe ao amin'ny Isaia satria ireo mpanompon'Andriamanitra teo aloha ireo dia feno ny fanan'Andriamanitra. Feno ilay fanahin'ny fahatanterahana. Ka raha tsy feno an'io tsika izany dia tsy tonga amin'ilay hoe fahatanterahana dia ilay virjina hendry. Amen. Izay nameno ny solokany. Ilay soloka dia ilay hahatonga anao ho tanteraka mba ho tafakatra raha tonga Jesosy na miala amin'ity tany ity. Dia Fanahy Masina no mameno antsika. Tsika tsy ho tafakatra mihitsy hahita an'i Jesosy raha tsy ny Fanahy Masina. Izay mahatonga ny tenin'Andriamanitra Romana toko fahavalo andininy 14 hoe fa izay tarihin'ny Fanahin'Andriamanitra ny zanak'Andriamanitra. Raha tsy ny Fanahy Masina izany mitarika antsika dia tsy ho tafakatra mihitsy isika. Satria ny Fanahy Masina no manazava amintsika. Fanahy Masina miteny amintsika ity ny azo atao, ity ny tsy azo atao. Tsy mandeha amin'ny fahalalan'olombelona mihitsy. Amen. Satria raha ny fahalalantsika dia izay ireo teny mahatonga ny teny Jesosy miteny hoe ny fihevitrareo tsy mba fihevitro. Ny fihevitr'Andriamanitra tsy fihevitra antsika olombelona mihitsy. Ka raha antsika izany mandeha amin'ny fihevitra antsika tsy hahita an'i Jesosy mihitsy. Fa ny fihevitr'Andriamanitra Izy mametraka ny Fanahy Masina ao anatintsika dia ilay Fanahy satria tsika ny tempoliny dia io no mitarika antsika izany hahatonga antsika hahita Azy. Isaia toko faha-11 ny anaran'i Jesosy ary hisy solofo mitsimoka eo amin'ny fototr'i Jese ary hisy mitrembona avy eo amin'ny fakany ary ny Fanahin'ny Tompo hitoetra ao aminy. Inona moa izany hoe le fakan'i Jese, fototr'i Jese? Izany hoe ny fototra iorenantsika dia Jesosy. Dia misy inona moa ity? Misy izy ary hisy mitrembona avy eo amin'ny fakany. Avy eo amin'ny fakany amin'izay izany rehefa miorina amin'i Jesosy isika dia manomboka mitsiry. Manomboka mitsiry satria tsika miorina amin'ilay fotony, le fototra dia manomboka maniry. Dia le faniriana zany, le maniry zany dia le vokatry ny fanahy ao anatintsika. Dia inona daholo le fanahy? Le fanahy mahery. Le hoe le fanahin'ny Tompo eto dia fanahy mahery. Raha izay ao aminy, ny fanahin'ny Tompo hitoetra ao aminy. Voalohany indrindra mitoetra ao amintsika ny fanahy mahery, mbola ho jerentsika le fanahy mahery inona koa. Ny faharoa fanahin'ny fahendrena, ny fahatelo fanahy fahazavan-tsaina. Ny fahefatra, fanahin'ny fanoloran-tsaina. Fanahy inona moa tsika androany? Andraso. Miala tsiny fa. Andraso hoe fanahin'ny fanoloran-tsaina, dia ny fanahin'ny faherezana fahadimy, fanahin'ny fahalalana fahenina. Ary ny fanahy fatahorana an'ny Tompo fahafito. Jereko vetivety ilay izy teo fa tsy tsaroako an. Hoe fanahy inona no voasoratra ato an. Ya, omaly izany narahantsika fanahin'ny fahazavan-tsaina, fanoloran-tsaina. Androany an. dia ny fanahin'ny fahazavan-tsaina. Jerentsika ireo zavatra ireo dia ohatran'ny mitovitovy an, ny fanononana anazy hoe fanolorana saina. Raha adika tena soratana izany le omaly an, dia hoe fanolorana saina. Izany hoe tolorana saina izany tsika vaovao. Tolorana saina, omen'i Jesosy, omen'ilay Fanahy Masina saina vaovao. Izay ilay hoe saina tsy avy amintsika izany io, tsy avy amintsika olombelona fa avy amin'i Jesosy. Mamintina kely ilay omaly izany io. Dia inona nahatonga hoe nomeny saina vaovao izany tany tao amin'i Daniela? Nahatonga azy nandeha nangataka tany amin'ny mpanjaka hoe misy ny zavatra tsy azontsika atao ohatra hoe misy zavatra tampoka, tampoka tamin'i Daniela, tamin'izy efatra mirahalahy ilay hoe ny hoe Jesosy, ay azafady, hoe Nebokadnezara hamono izay rehetra olon-kendry sy ireo zareo izany ho vonoina daholo rehefa tsy nalaza ny nofy. Dia nitoloran'i Jesosy saina Daniela handeha ho any amin'ny mpanjaka hoe hangataka amin'ny andro, dia aorian'izay izy hanambara ilay nofy. Saina avy aiza io? Avy amin'ny Fanahy Masina. Tahaka an'izay koa tamin'i Estera, jerentsika omaly, nahatonga azy hoe inona izany tokony atao satria eo amin'ny tapi-dalan-kaleha. Amin'ny tapi-dalan-kaleha izany tsy hita hoe ahoana ny atao. Dia eo izany ny Fanahy Masina manome tolo-tsaina antsika. Nanome tolo-tsaina an'i Estera izy hifadiana 3 andro. Amena. Mila manana an'io mihitsy tsika, indrindra amin'izao vaninandro izao izany. Aiza tsika mamindra, aiza tsika ny tokony atao. Fa tsy mandeha fotsiny amin'izao. Amen. Tsy manaraka tolo-tsaina avy amin'ny olona. Fa raha tolo-tsaina avy amin'ny olona indraindray manimba anao. Fa kosa raha ohatra ka avy nivavaka ianao, ka tsapanao hoe nisy tolo-tsaina avy amin'ny Tompo hoe ndana antsoy i Anna, ndana mandeha any amin'i Anna, dia izay koa tolo-tsaina avy amin'ny Fanahy Masina. Eto ny androany izay jerentsika dia fanahin'ny fahazavan-tsaina. Inona koa izy ilay fanahin'ny fahazavan-tsaina? Ny fanahin'ny fahazavan-tsaina, adikantsika koa inona ny teneniko hoe fahazavana, fahazavana plus saina. Jerentsika ihany tantaran'i Daniela ihany koa. Fahazavan'ny saina. Izany hoe ao anatin'ny sainantsika izany mila mazava. Ao anatin'ny saintsika ao izany mila mazava eo anatrehan'Andriamanitra. Hafa ilay omaly tolotra tolorana saina, androany indray mila mazava ny saina. Dia iza no afaka manazava an'io sainantsika io? Fanahy Masina irery ihany. Vakintsika ny Romana, alohan'ny jerentsika ny Daniela. Romana toko faha-12. Tenin'Andriamanitra efa fantatsika hoe atolory ny tenanareo ho fanatitra velona masina ankasitrahan'Andriamanitra. Koa amin'izany, mangataka aminareo ry rahalahy, noho ny famindram-pon'Andriamanitra, mba hatolotrareo ny tenanareo ho fanatitra velona masina sitrak'Andriamanitra, dia fanompoam-panahy mety ataonareo izany. Eo amin'ny faharoa amin'izay tsika izao hoe, ary aza manaraka ny fanaon'izao tontolo izao, fa miovà amin'ny fanavaozana ny saina hamantaranareo ny sitrapon'Andriamanitra, dia izay tsara sady ankasitrahana no marina. Izany hoe le saina mazava, hahatonga an'le saina mazava dia mila havaozina. Mila havaozina ao amin'ny sainantsika. Mbola miteny amin'io koa izy ao amin'ny Salamo voalohany hoe sambatra izay tsy misaintsaina ny lalan'ny ratsy fanahy. Amen. Amin'io fisainantsika io zany dia mila havaozina, mila hazavana. Le hoe manavao, havaozina, dikan'izay zany le fanahintsika ao mila midio tanteraka. Tsy sainantsika tany amin'izao tontolo izao intsony hoe ary aiza manaraka ny fanaon'izao tontolo izao fa miovà amin'ny fanavaozan'ny saina. Satria ny sainantsika tany amin'izao tontolo izao amin'io fisainantsika io na tsy miteny tsika manenjika. Amin'ny fisainantsika io na tsy miteny tsika manenjika olona, tsy tia olona, mankahala olona na dia tsy miteny tsika molotra antsika. Fa amin'ny fisainanao ao misaintsaina ratsy. Ao ihany koa ny fisaintsainana, ohatra raiko ohatra hoe misy olona tianao, ohatra lehilahy na vehivavy, raha lehilahy ianao dia tia vehivavy, na vehivavy ianao dia tia lehilahy. Dia amin'ny fisainanao misaina an'io lehilahy io hoe nandeha nitsangantsangana ianareo, nandeha tany amin'ny restaurant ianareo, nandeha tany amin'ny chambre ianareo, dia misaintsaina an'ilay lehilahy ianao zany. Izay fisainana izay zany mila havaozina, mila ialana. Amen. Tsy mahazo misaintsaina an'izany intsony tsika kristianina, indrindra hoe ho any an-danitra, satria le fisainanao raha vao maloto tsy tafiditry ny lanitra mihitsy tsika. Fisainana mila madio tanteraka. Ahoana ary hampadio an'io fisainantsika io? Fanahy Masina irery ihany no afaka manova ny fisainantsika io. Rehefa antsika mitaraina amin'i Jesosy zany, ho havaozany ny sainantsika, dia ho havaozan'i Jesosy ny saintsika. Raha vao ohatra izy voalohany eto miteny hoe ary aza manaraka ny fanao zao tosa. Zany hoe voalohany indrindra hampadio ny fisainanao, fisainako dia tsy manaraka ny fanaon'izao tontolo izao. Amen. Inona daholo ny fanaon'izao tontolo izao efa fantatsika? Ohatra mijery télé anao, mijery film horreur, mijery film porno, mijery film fahavetavetana, zany tsy azontsika jerena intsony. Tsy hampadio ny fisainanao mihitsy zany fa vao mainka hampaloto ny fisainanao. Hisaintsaina an'ireny zavatra fahavetavetana ireny tsy eken'Andriamanitra mihitsy. Aleloia. Dia vao mainka haloto ny fisainanao. Vao mainka haloto ny fisainanao raha ohatra ka mijery an'ireny. Ireny ny fanaon'izao tontolo izao. Tsika nefa tsy amin'izao tontolo izao intsony. Tsika eto amin'izao tontolo izao fa tsy manaraka ny fanaon'izao tontolo izao. Amen. Fanaon'izao tontolo izao manao karatra. Fanaon'izao tontolo izao mandeha mamonjy mpisikidy. Fanaon'izao tontolo izao mandeha any amin'ny boite de nuit. Fanaon'izao tontolo izao mandeha any amin'ny plage. Ny plage dia olona mitanjaka ny any tsy azontsika aleha ny any. Amen. Dia io zany na dia hoe mandeha tsika hoe tsika hoe reny migrave amin'ny sainantsika ao. Alléluia. Le ireny ino mahatonga antsika ohatra hoe mijery film ianao dia iny film hitanao iny dia miraikitra ato amin'ny sainao dia ataonao le izy. Izay midika hoe mila madio ny fisainantsika zany. Amin'ny fisainana hoe mila havaozina 100%, mila manantona an'i Jesosy mihitsy, mila havaozina fa raha tsy madio tsy mahita an'Andriamanitra tsika. Tsy ny fo ihany fa ny fisainana ihany koa. Izay ilay hoe famasinana anatiny. Dia manaraka teny izy hoe hamantaranareo ny sitrapon'Andriamanitra dia izay tsara sady ankasitrahana no marina. Rehefa madio amin'izay ilay fisainantsika zany dia izay tsika voafantatra ny sitrapon'i Jesosy. Tsy afaka mihitsy tsika hahalala ny sitrapon'i Jesosy sady eo amin'izao tontolo izao no an'i Jesosy. Tsia. Tsia. Sady ianao mijery film maloto, sady ianao mandeha any amin'ny boîte de nuit, sady ianao misotro toaka dia hoy izy ianao mahalala ny sitrapon'Andriamanitra. Non, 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 tsy mitoetra amin'izany mihitsy Jesosy fa masina Andriamanitra. Hitoetra izy ao anatintsika satria tsika ny tempolin'ny Fanahy Masina dia tsy maintsy madio ny fisainana, tsy maintsy madio ny maso, tsy maintsy madio ny sofina, tsy maintsy madio ny lela, tsy maintsy madio ny fo. Zay vao afaka mitoetra Jesosy. Tsy maintsy madio ny tanana, ny tongotra. Zay ilay hoe masina ianao, ny tenanao, ny vatanao. Ny kristiana dia mila masina vatana, saina, fanahy. Alléluia. Le fahamasinan'ny fanahy dia le vavaka ataonao isan'andro, fifadikana ataonao, ireny zany le fanahinao mihamadio, mihamadio, mihamandray an'i Jesosy satria manomboka mifandray amin'i Jesosy foana ianao satria manomboka mihamaty ny nofonao. Rehefa mivavaka, mivavaka, mivavaka foana ianao mifandray amin'i Jesosy. Zay le fahamasinan'ny fanahy. Tsy ho masina mihitsy ny fanahinao hoe un jour ianao mivavaka après 2 jours tsy hivavaka. Mivavaka anao deux fois après ianao tsy mivavaka. Non, mbola tsy feno mihitsy. Fanahy masina mila feno isan'andro, isan'andro, minitra, segondra, mila feno tsika. Zay le hoe miambina, zay le hoe solika. Haleloia. Amen. Ny fahamasinan'ny vatana. Ny vatana dia ity vatantsika ity, corps-tsika ity. Zay le fahamasinana hoe fitafy madio, fitafy mendrika. Ny fitafy efa vatantsika. Manomboka any amin'ny loha ka hatrany amin'ny faladia. Satria ireo midera ireo anjely ireo, midera an'i Jesosy dia miakanjo ireo loholona 24 ireo, miakanjo lava be hatrany amin'ny na ny tongotra tsy hita. Amen. Zay le famasin'ny vatana. Famasinan'ny saina, ny fo. Ny saina dia efa le saina voalaza teo, dia miaraka amin'le fo anatiny ao, ny maso. Ary ireo rehetra rehetra ireo zany mila masina, mila madio. Satria tsika zany raha vao misy zavatra ohatra hoe ny saintsaintsika, dia reny tonga dia raiki-tapisaka ao amin'ny fisainantsika. Zay le hoe miaro tena isan'andro tsika zany tsy ho tafalatsaka, miaro tena isan'andro ny kristiana tsy ho tafiditra ireny zavatra ireny. Miaro ny fonao. Misy ny fanafitohinana, misy ny resaka mahatezitra, misy ny resaka mandratra de inona miaro an'io fonao io zany? Le vavaka ataonao isan'andro. Le vavaka ataonao isan'andro, le fifadian-kanina ataonao, tsy mihinana zavatra matsiro be loatra isan'andro, satria raha vao mihinana zavatra matsiro foana ianao dia maty ny fanahinao. Mila velombelona foana ny fanahintsika. Fanahintsika mila velombelomina foana. Amen. Satria izy ilay mitarika antsika. Aza manao mampalahelo izy ny fanahin'Andriamanitra izay nanisiana tombo-kase anareo tamin'ny andro fanavotana. Nasiana tombo-kase tsika vao nandray an'i Jesosy. Dia io raha vao tsy karakaraina dia mihamaty dia miala ny fanahin'Andriamanitra. Izay ilay virjina adala izay. Fa ny virjina hendry nikolokolo ilay fanahy tao anatiny dia ilay fanahy masina. Ka raha tsika mampalahelo ny fanahy masina dia mihamisitaka ny fanahy masina malahelo Jesosy. Ka ny zavatrin'izao tontolo izao zany tsy afaka mifandray miaraka amintsika mihitsy, tsy afaka mihitsy zany fanahy masina mitoetra. Dia izay zany le fahamasina anatiny, masina ny fo, masina ny maso, masina ny sofina, ny fisainana. Io re tompoko tsy ho masina mihitsy raha ianao tsy tia vavaka, raha tsy mazoto mivavaka, raha tsy manetry tena manombo an'io nofinao io. Fa tafiditra foana, mora tafintohina ianao, mora tezitra ianao, mora hankahala olona ianao raha vao ianao tsy ampy vavaka. Raha vao ianao tsy mipetraka amin'ny fanatrehan'ny Tompo foana isan'andro. Na zavatra vitsika na lalitra mandalo fa hampatezitra anao. Amen. Hampimenomenona anao. Amen. Dia izay zavatra izay zany no mampiala le fanahy masina. Ka zay zany le fahamasinana anatiny. Amen. Arovanao ny masonao tsy hijerijery fotsiny zavatra eny, zavatra mitanjatanjaka tsy azonao jerena tsony. Raha miaro ny fahamasinanao ianao. Ny fisainana hazavaiko teo. Vakio ny salamo voalohany manambara an'io. Sambatra izay tsy misaintsaina ny lalan'ny falehan'ny ratsy fanahy. Ny ratsy fanahy dia misaintsaina foana hoe ianona dia izao indray izay nataony. Ianona dia ohatr'izao. Ireny ilay mahatonga anao miresaka olona foana. Satria fisainanao maloto. Amen. Fisainana mila madio. Tsy hisy fihatsaram-belatsihy. Rehefa misy zavatra tsy tianao teneninao direct. Dia miala amin'izay fotoana izay mazava. Amen. Tsy zavatra miafokafona. Alléluia. Satria ao amin'i Jesosy dia mazava miharihary ny zavatra rehetra. Izay ilay hoe fahazavan-tsaina. Ny hahafantaranao ny sitrapon'Andriamanitra izany mila madio ny fisainanao. Manaraka dia izay tsara. Dia eo ianao vao hanomboka hahalala ny tsara. Sady ankasitrahana no marina. Rehefa mahalala ny tsara amin'izay ianao dia ho ankasitrahan'Andriamanitra sady marina. Marina eo anatrehan'Andriamanitra. Fa tsy hanome inona mahatonga ny olona miaina amin'ny kolikoly, miaina amin'ny zavatra tsy araka sitrapon'Andriamanitra, mandeha amin'izay tsy tiany atao satria tsy ao Fanahy Masina maty. Raha vao tsy velombelona io Fanahy Masina io na antsika tsy velona, tsy hahalala mihitsy ka ny sitrapon'i Jesosy. Tsy hahafantatra. Ary maro no mivavaka mankany am-piangonana fa tsy fantany ny sitrapon'Andriamanitra. Tsy mahalala ny tsara sy ny ratsy izy fa dia efa mitamba be fotsiny amin'izao, efa mandeha fotsiny amin'izao. Tsy izay ny hoe ny kristiana, tsy izany mihitsy. Ny hoe kristiana dia mahalala ny sitrapon'Andriamanitra, mahafantatra hoe inona ny azo atao, inona ny tsy azo atao, aiza no tokony handehanako, aiza no tokony tsy handehanako. Haleloia. Inona no tokony hataoko mandritra an'ity tontolo andro ity izao maraina izao ianao? Inona no ataonao? Inona no saintsainao? Inona no teneninao? Amen. Mila miambina amin'izany rehetra rehetra izany. Inona ny zavatra renesinao? Hiran'izao tontolo izao ve handoto ny sofinao? Ka reny raha vao miditra amin'ny sofintsika, mandoto antsika. Ny fijoroam-bela niteneniko nozaraiko tato, ny amin'le biby hitako amin'ny sofina mivoaka amin'le sofiko, hitako amin'ny fahitana izany le izy mivoaka. Ireny no izy ny Fanahy Masina, ireny biby ireny manapina an'le sofintsika tsy haheno ny feon'Andriamanitra. Satria mandeha ianao dia hiran'izao tontolo izao henoinao, mandeha ianao maheno le teny, misy olona henonao mifamaly. Misy olona ianao mifosa olona, misy olona ireny mandoto le sofinao. Poizina mandoto ny sofina ataon'i Satana. Na dia tsy manaraka ary ianao, na dia tsy miaraka amin-dry zareo ary ianao, fa eo ianao ka maheno an'ireny dia maloto ny sofinao. Amen. Ny tenantsika zany mila arovantsika, mila hamasinina tsara. Dia jerentsika koa Kolosiana toko fahatelo, le mahatonga ny fahazavan-tsaina amin'io fisainantsika io. Inona koa no voalazany ato amin'ny Kolosiana toko fahatelo? Dia avy eo tsika mijery an'i Daniela amin'izay. Inona le fanahy nomen'Andriamanitra an'izy ireo? Ny Kolosiana toko fahatelo, ny tokony hanariana ny asan'ny nofo sy hitondran-tena mendrika ny filazantsara. Koa raha niara-natsangana tamin'i Kristy ianareo, dia katsaho ny zavatra any ambony. Iza niara-natsangana tamin'i Jesosy? Iza sy ianao? Jesosy ilay maty velona, nitsangana izy tamin'ny andro fahatelo. Isika ihany koa natao batisa, maty ao anatin'ilay rano ilay fahotanao dia natsangana anao velona indray. Dia rehefa anao velona ao amin'i Kristy, katsaho ny zavatra any ambony. Tsy ny zavatra ety an-tany, fa ny zavatra any ambony, any amin'ny itoeran'i Kristy, izay mipetraka eo an-tanana ankavanan'Andriamanitra. Izany hoe mikatsaka foana ianao ny zavatry ny lanitra. Amen. Izany olona ho any an-danitra izany mila mamantatra hoe inona ny zavatra tian'i Jesosy, izay fehezinareo ety an-tany izy fehezina any an-danitra. Dikan'izay izany ianao mandeha ety an-tany dia tokony saintsainao any amin'i Jesosy foana. Raha zanaka an'i Jesosy ianao, raha ao anatinao ny Fanahy Masina, inona koa ny ataoko hampandroso ny ara-panahiko? Inona koa ny ataoko hifandraisako amin'i Jesosy? Jesosy, inona koa ny ataoko amin'ity andro androany ity? Jesosy mampianatra, Fanahy Masina mampianatra na ny tokony ataonao, na ny sakafo tokony hohaninao, ampianarin'i Jesosy izany. Amen. Jesosy, inona ny sitraponao ataoko amin'ity herinandro ity? Mba tsy ho varimbariana fotsiny nao zavatra hafa fa hampitombo ny ara-panahiko aminao. Tokony hifady hanina ve za, Jesosy? Jesosy hoe inona ny ataoko, aiza ny fitafy? Na io fitafy io omen'i Jesosy anao, tia ny akanjo anaovanao. Haleloia. Andriamanitra miditra na hatramin'ny zavatra rehefa zanany ianao, adidiny rehetrarehetra momba anao. Haleloia. Izay ilay hoe misaintsaina ianao ny zavatra any ambony. Na mandeha any am-piasana ianao, miasa ianao satria nofinao ianao tsy maintsy miasa. Na Jesosy niasa, mpandrafitra Jesosy. Fa kosa Jesosy nandrafitra sady nandeha nitory ny filazantsara. Dia ianao kristiana nandray Jesosy Tompo sy Mpamonjy amin'ny fiainanao, mandeha ianao na any am-piasana ary dia saintsaino foana ny zavatra any ambony. Saintsaino foana Jesosy. Za dia izany fataoko. Na mankany am-piasana aho dia manontany ny Fanahy Masina inona indray Jesosy ny ataoko amin'ity andro androany ity. Dia misy ny Fanahy Masina manome teny dia manazava. Misy aho tsy manana fotoana na reto ary tsy manana fotoana mamaky Baiboly ohatra. Fa efa omen'ny Fanahy Masina le teny ao dia manazava izy. Haleloia. Dia rehefa saintsainao foana io tenin'Andriamanitra io, mandeha mitoetra ianao, mandeha miasa eny an-dalana sy ny sisa. Jesosy hoe inona izao? Hira fiderana, henoinao amin'ny sofinao mba tsy handoto an'io sofinao io. Misaintsaina foana zany zavatra ambony dia dikan'izay misaintsaina an'i Jesosy. Dia tsy maintsy manome torolalana. Indraindray ilay fisainako mandeha zavatra hafa, misaintsaina zavatra hafa dia mamerina tampoka ny Fanahy Masina hoe saintsaino zavatra any ambony. Amen. Satria fandriky ny devoly ireny. Dia ireny mahatonga antsika mora kivy rehefa mandalo ny olana, problème. Dia malemy amin'izay tsy tafavavaka satria nahoana? Ny fisainanao misaintsaina foana ny zavatry ny tany. Saintsaino ny zavatra any ambony. Izay ilay hoe fahazavan-tsaina. Raha tianao hanana ilay fahazavan-tsaina ianao avy amin'ny Fanahy Masina, diovy ny fisainanao aloha. Miala amin'ireo fisainana fanaon'izao tontolo izao ireo. Amen. Ahoana hampialanao tsy tia ny lamaodin'izao tontolo izao, makiazin'izao tontolo izao, ireo rehetrarehetra ireo, fitafin'izao tontolo izao? Fisainanao. Rehefa fisainanao madio, tsy mihazakazaka amin'ireo intsony ianao. Tsy mihazakazaka amin'ireo. Haleloia. Ny olona variana mihazakazaka amin'ireo. Ireo zavatry ny tany ireo. Nefa le nofonao ho faty, ho vovoka avy eo. Ty ty vatantsika bitika ty rehefa maty dia inona ny hiafarany rehefa avy eo? Lasa vovoka, mialoha. Fa le fanahinao no kolokoloy, le fanahinao ho any an-danitra hihaona amin'i Jesosy. Amen. Dia andiny faharoa, saino ny zavatra any ambony fa tsy ny zavatra ety an-tany. Kolosiana toko fahatelo andiny faharoa. Saintsaino ny zavatra any ambony hampandroso ny ara-panahinao. Izay no hampitombo anao ao amin'i Jesosy. Tsy hitombo mihitsy satria ny mampitombo dia Jesosy. Izy no mampitombo, izy no mampihena. Haleloia. Ary tsika tsy tonga dia hoe antombo tonga dia mba tombo be ianao fa mandeha tsikelikely. Haleloia. Manomboka izao manana ianao fahazavan-tsaina, fahazavana. Iza le fahazavana? Jesosy. Izany hoe ao amin'ny sainanao izany mila ao Jesosy. Fahazavana égale Jesosy. Saina sainanao. Dikan'izay saina plus Jesosy. Ny sainanao zany mila ao Jesosy anatin'ny fisainanao ao. Zavatra zay misy tsy takatry ny olona. Fa raha tsy izay ianao misaintsaina foana, inona no hohaniko, inona no zao, inona no zao, inona ny problème, ny ankohonako sy ny sisa. Fandriky ny satana be dia be. Dia eo amin'izay ianao izay mahatonga ny kristiana be dia be misaintsaina foana hoe inona koa ny atao mpandroso, inona koa ny atao ny hohanina, hay ny vola, ny sisa. Inona ny ten'Andriamanitra? Aza manahy izy ny amin'ny hohaninareo, ny hitafianareo. Efa noteneniko teto angamba izay firy volana tsy niasa, firy volana aho trois fois par semaine miasa fa mamelona Jesosy hatramin'ny ankohonako. Tsy manome vola be fa ny antonony. Haleloia. Izaho mipetraka amin'ny fanatrehan'ny Tompo, mipetraka amin'ny fanatrehan'i Jesosy. Raha vao asa misakana amin'ny fanompoako an'i Jesosy dia avelako. Amen. Fa tsy ho vonoiko mihitsy ny fanahiko amin'ny asa noho ny amin'ny zavatra ny tany, noho ny amin'ny kibo. Alléluia. Izay ilay hoe ny kibony izy no Andriamanina. Alléluia. Saintsaino ny zavatra any ambony raha te handroso ara-panahy anao. Raha te hanakaiky an'i Jesosy ianao, raha te handova ny fiainana mandrakizay ianao, io fanjakan'ny lanitra io anie anatintsika ao e. Matio toko fahafiry angaha izy milaza an'izay? Ao anatinareo izy le fanjakan'ny lanitra. Dikan'izay ny olona ho any an-danitra manomboka ety an-tany efa fantatrinao ny hiafaranao. Fantatra io. Fantatra. Alléluia. Ahoana ilazanao fa miaraka amin'i Jesosy ianao nefa tsy ao anatinao Jesosy? Poakaty. Misy ny olona manao asan'Andriamanitra fotsiny izy, tena ho hitanao hoe miroborobo be izy amin'ny asan'Andriamanitra. Fa raha vao jerenao izy atonao a, poakaty le voa ao anatiny. Tsy izay rehetra manao mitokotoko izay rehetra fanjakan'ny lanitra, fa izay rehetra manao ny sitrapony Raiko. Ny sitrapo dia ny toetranao. Dia toetranao. Io be dia be no any amin'ny fahaverezana noho ny amin'ny toetrantsika. Ah, maty an'io nofontsika io, maty an'io toetrantsika io, le toetrantsika ty manko raiki-tapisaka amintsika. Hamaty an'io asan'ny nofo io, anariana hoy izy ny asan'ny nofo. Ny tokony anariana, jereo anie titre io, vakio baibolinareo. Ny tokony anariana ny asan'ny nofo sy ny hitondran-tena mendrika ny filazantsara. Inona zany ny mahamendrika ny filazantsara? Dia ariana le asan'ny nofo. Inona daholo le asan'ny nofo? Le toetrantsika teo aloha. Inona no hahafaty an'io? Fisaintsainana an'i Jesosy. Fisaintsainana ny zavatra any ambony. Ny zavatra any ambony dia zavatra ara-panahy. Fisaintsainana ny zavatra any ambony re tompoko. Vavaka, famakiana ten'Andriamanitra, miala amin'ny ratsy, manao sitrapon'i Jesosy, sacrifice ny tenanao, tsy matory andro aman'alina. Zany dia hoe misaintsaina zavatra any ambony, mitady an'i Jesosy foana ianao. Alléluia. Inona koa ny sitraponao Jesosy? Sao dia sitraponao ty? Sao dia efa lavitra anao za zany? Sao dia efa mila mitokana ary za zany? Isan'andro isan'andro. Zay no hahafaty ny nofinao io. Fa raha ianao mibilila kely a. Aleloia. Indraindray le manodidina antsika zany amin'ny mahalavo antsika. Za dia zany foana anaran'ny Tompo anahy. Amen. Kanefa kosa rehefa ao anatinao le fanahy mahery tsy voahozongozona ianao. N'iza n'iza handavo anao tsy voahozongozona satria ireny no ataon'ny devoly fitaovana. Ny olona rehefa tsy manana an'i Jesosy, rehefa tsy ao anatin'i Jesosy, fanahy iza ary ny ao anatiny? Na izy ary mivavaka nefa izy tsy manao ny sitrapon'Andriamanitra, dia fantatrao foana ilay fanahy ao anatiny. Ny ahoana ny lalàna ahoana? Ilay toetrany. Manantona azy ianao dia fantatrinao. Dia izay izany ilay hoe misaintsaina ny zavatra any ambony. Raisintsika amin'izay Daniela hanazavako ny hoe ahoana ny fiainan'ireo olona nanara-dia an'i Jesosy ireo ny amin'ny fisainana. Ireo manko no alahantsika tahaka. Ny lalana nalehan'i Jesosy, ny lalana nalehan'ireo mpaminany ireo teo izay voalaza ato amin'ny Baiboly. Daniela toko faha-enina, andininy fahadimy vakiko hatramin'izay tarihan'ny Fanahy Masina. Ny anaran'i Jesosy. Koa ny komandy lehibe sy ny solom-panjaka dia nitady izay hampangany an'i Daniela ny amin'ny fanjakana, nefa tsy nahita izay hampangany azy na izay tsininy akory ireo, satria marina izy, ka tsy nisy kilema na tsiny hita taminy. Hitantsika teo izay hoe tsy hita ny fahadisoan'i Daniela. Io izany mila hita amintsika io. Amen, marina fa tsisy tanteraka, tsisy olombelona tanteraka. Fa indraindray zany io iafenan'ny kristiana le hoe tsisy tanteraka e, tsisy tanteraka e. Iny ihany kobay entina hoe tsisy tanteraka. Afaka tanteraka tsara tsika. Amen. Rehefa eo ny Fanahy Masina. Alléluia. Afaka mandeha tsara araka ny sitrapon'Andriamanitra antsika. Aoka tsy ho voafitaky ny Satana antsika amin'izany. Aleloia. Raha ianao tena te hiditra ny lanitra, afaka tanteraka tsara ianao manao ny sitrapon'i Jesosy. Mandeha araka ny sitrapon'ny Tompo. Fa ianao zany mila mandinika tsara hoe Jesosy ô. Manontania mitenena amin'i Jesosy ianao. Ameo toerana tsara an'i Jesosy a, afako tena mifandray aminao tsara. Dia ameo an'i Jesosy a, olona mandeha araka ny sitraponao ihany koa, mitovy fanahy amiko, mitovy lalana amiko, afako hiditra ny lanitra. Afaka mangataka antsika. Dia omen'i Jesosy io. Za moa be dia be ny témoignage fa tsy tsy voa tsy voateny daholo ny témoignage. Raha misy olona manelingelina ny ara-panahinao mangataka amin'i Jesosy, Jesosy ve tsy manala an'io? Za impiry impiry mangataka amin'ny Tompo zany hatramin'izay zany. Ohatra misy olona Hanimba ny ara-panahiko ohatr'izay zany, mangataka amin'ny Tompo aho. Jesosy mihitsy manala an'ilay olona teo. Azontsika angatahana io, afaka antsika mandeha araka ny sitrapon'Andriamanitra. Aza mety havivivin'i Satana hoe tsy afaka zany, za tsisy olona marina. Marina zany tsy mandà zany satria Baiboly miteny an'izay. Fa le teneniny hoe tsisy olona marina, Mety hoe misy zavatra tampoka, ohatra hoe tafalaika tampoka anao tsy nampoizinao. Dia misy koa ohatra hoe sendra tafiditra fihevitra tsy mety ohatra tafiditra amin'ny fisainanao. Dia iny ilay hoe mibebaka isan'andro tsika nandiovan'i Jesosy anao. Fa ohatra kosa hoe zavatra efa fantatrinao, zavatra efa hitanao tsy mety, nefa ataonao foana ilay izy enao. Dia izy ianao hoe tsisy tanteraka ange e, tsisy tanteraka nefa fantatrao ilay zavatra efa impiry impiry ianao mipody amin'iny miverina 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 dia tsy hitombo mihitsy ianao dia eo foana ianao eo foana tonga Jesosy tsy ho tafakatra. Miala amin'ity tany ity tsy hahita an'i Jesosy. Azo ovaina ny toetra ratsy. Ny tarehy nanamboaran'i Jesosy antsika io, na asiantsika maquillage toy inona, na asiantsika poudre toy inona, io tarehy miendaka io, io tasy io, na asianao inona inona, na rehefa zavatra atao, io tsy tafala io tarehy efa nomen'i Jesosy anao io. Tsy hiova mihitsy io. Na te hiova fotsy toy inona tsika, hiverina mainty foana io na ny harian'Andriamanitra. Tsy hitantsika va zany? Nanendaka antsika, avy eo mipody indray mandeha rehefa tsy asianao menaka. Io tsy azontsika ovana mihitsy. Zay le mahatezitra an'Andriamanitra hoe olona efa nariana ianao, ovaina mainty, ovaina fotsy. Ny volonao naroan'Andriamanitra, nataon'Andriamanitra mainty, asiana loko volo, asiana, marina fa tamin'izany aho. Fa ny ala nafahan'i Jesosy dia mitory ihany koa mba ho afaka ny hafa. Fa tsy mitsara mihitsy. Amen. Dia kosehina ny rehetrarehetra teto amin'ny tarehy nefa afaka firy minitra, afaka firy heure de temps miala le tsy hitantsika le poudre sy ny tsy haiko ny inona daholo izy fa tsy tadidiko intsony. Satria tsy izay no harian'i Jesosy anao. Fa le toetra afaka miova tsara. Inona no hampiova an'io? Ny vavaka ataonao isan'andro manombo ny nofonao sy fifadian-kanina. Raha ianao tsy mahavita mifady hanina zany, tsy ho maty mihitsy ny nofonao. Ny nofo izy mifanohitra amin'ny fanahy. Mazava ao amin'ny Galatiana toko faha-5. Ny asan'ny nofo sy ny fanahy mifanohitra. Ary tsy ahafahantsika mahita an'i Jesosy ny olona mandeha ara-nofo, tsy hahita an'i Jesosy mihitsy. Satria Andriamanitra dia fanahy. Dia le fanahiny mitoetra ao anatintsika zany, iny manova antsika, iny mitarika antsika, zay tsika vao tonga zanany. Azontsika le izy. Dia mazava eto hoe tsy nisy kilema nefa olombelona Daniela. Satria marina izy ka tsy nisy kilema ary tsy hita tsiny teo aminy. Miezaka zany tsika mba tsy ho hita tsiny eo amin'ny manodidina antsika. Marina fa tsy mora zany. Tsy mora. Na za miteny io tsy mora. Na za miteny zao tsy mora amiko na zany ary. Fa miezaka mba tsy ho hita tsiny. Mba ho mpanompo mahatoky. Mba ho mpanompo mendrika. Dia hoy ireo lehilahy ireo hoe, tsy ho hitantsika izay hiampangantsika io Daniela io, raha tsy ny amin'ny lalàn'Andriamaniny no misy hitantsika hiampangana azy. Io foana ange no ahitan'ny devoly hirika e. Amin'ilay tenin'Andriamanitra, io foana. Io no amadihan'ny tenin'Andriamanitra amin'izao. Tsy remaritsika, tsy remarkentsika izany hoe tsy mitory ilay hazo fijaliana fa ilay fitoriana ny zavatry ny tany. Hitanao, avadikin'ilay devoly. Io izany no avadikin'ny devoly. Eto koa ny ampangana an'i Daniela dia ny tenin'Andriamanitra, ny lalàn'Andriamanitra, ny tenin'Andriamanitra ihany. Io ihany izany tadiavan'ny devoly handavoana antsika mba tsy hahafahantsika miditry ny fiainana mandrakizay. Satria Satana Losifera mahafantatra tsara ny Baiboly izy. Fantany tsara ny Baiboly. Ahodiny amin'izay ilay Baiboly. Dia raha antsika tsy mamaky Baiboly tsy hahalala an'io mihitsy. Tsy hahafantatra ny sitrapon'i Jesosy mihitsy. Amen. Hoe mivavaka fotsiny isika 5 minutes. Une heure de temps na 5 minutes, 30 minutes. Za tsy mandalo hoe izay rehetra hoe mivavaka miantso ny Tompo dia ho vonjena. Ha. Fa le fanahinao fantaro tsara le fanahinao makaiza. Misy hoy Jesosy a, olona mivavaka hoy izy mahazo valim-bavaka, azony izay rehetra angatahany, azony izay rehetra ilainy, mahatsangana fiangonana etsy, manao ny asan'ny Tompo fa tsy tafiditra ny lanitra. Satria tsy ao anatin'ilay sitrapon'Andriamanitra. Le sitrapon'Andriamanitra zany no zava-dehibe. Dia le manao ny marina sy mahitsy. Io. Io no tena zava-dehibe. Tsy hitantsika izy izay mpangatsika an'i Daniela raha tsy amin'ny io lalàn'Andriamanitra io ihany. Io ihany koa nentin'i Satana nandavoana an'i Eva. Amen. Io ihany ny andravoan'ny kristiana maro ihany koa ankehitriny. Dia misaintsaina le manao le fampianarana le fitahiana ny zavatra ny tany. Ny filazantsara tsy miankina amin'ny zavatra ny tany. Fa miombana amin'i Jesosy Kristy Tompo ny hazo fijaliana. Ny filazantsara izany mifampiankina. Voatahina reto mpanompon'Andriamanitra rehetra rehetra reto no voatahy mihitsy ry zareo. Fa voalohany indrindra aloha katsaho aloha ny fanjakany sy ny fahamarinana. Dia izay vao manaraka ho azy le fitahiana. Dia andininy fahafito hoe dia somaritaka nivory ho any amin'ny mpanjaka ireo komandy lehibe sy solom-panjaka ireo, ary izao no nataony taminy, Ry Dariosy mpanjaka ô, ho velona mandrakizay anie ianao. Ny komandy lehibe rehetra amin'ny fanjakana sy ny mpanapaka sy ny solom-panjaka sy ny mpanolotsaina ary ny governora dia nifanara-kevitra fa tokony hanao lalàna sy didy mafy ianao, ry mpanjaka, ka na zovy na zovy no hanao fangatahana ato anatin'ny 30 andro, na amin'Andriamanitra na amin'ny olona, afa-tsy aminao ihany, ry mpanjaka ô, dia hatsipy ao an-davaky ny liona izy. Jereo anie ny olona niady tamin'i Daniela eto an. Ny komandy lehibe izay solon'ny mpanjaka dia ny mpanapaka, ny mpanolotsaina, ny gouverne ny governora, niarary saina daholo ireo hanohitra an'i Daniela rery. Izay ataoko hoe na irery ianao Andriamanitra anao lehibe. Andriamanitra anao lehibe. Alléluia. Dia ireo rehetra rehetra ireo nanohitra an'i Daniela satria Daniela nahita fitia teo amin'ny mpanjaka. Tian'ilay mpanjaka. Raha avy ianao izany mandeha amin'ny fahamarinana, ataon'i Jesosy mahita fitia amin'ny manodidina anao ianao. Miavaka, miavaka. Ankehitriny, ry mpanjaka ô, ataovy mafy ny lalàna ka asio sonia mba tsy hiova, araka ny lalàn'ny Mediana sy ny Persiana izay tsy azo ovana. Ary noho izany dia nasian'i Dariosy mpanjaka sonia izany lalàna sy didy izany. Mpanjaka tsy nahalala niniana na ilay izay hevitry ny zareo handavoana ny hamonoana an'i Daniela. Ianao izany, antsika izany raha vao anatintsika ilay fanahin'Andriamanitra, tsarovy fa tsy maintsy ho halan'olona ianao. Tsy maintsy ho halan'olona enjehina ianao. Ho rejetena ianao. Izany ange nahazo an'i Josefa na mbola kely ary izy e. Satria efa tao anatin'ilay hosotra. Raha vao ianao ao anatinao ilay hosotra izany dia tsarovy fa tsy maintsy mandalo an'izany ary dia efa miomàna fa ho halan'olona ianao. Misy ihany koa, misy ihany koa, io arakaraka. Misy rejeté fa asandratra an'i Jesosy rehefa avy eo. Misy ihany koa tena hoe mahita fitia eo manodidina, tonga dia asandratra an'Andriamanitra. Arakaraka zany le situation misy ny tsirairay. Arakaraka fitondran'Andriamanitra zany. Tonga dia mahita fitia. Hitantsika zao Estera. Estera tonga dia nahita fitia. Teo amin'ny mpanjaka, teo amin'ny Hagay. Tonga dia teo amin'ny manodidina azy, tonga dia nisandratra izy. Arakaraka, misy indray ny an'ny sasany tena hoe ala, Josefa zao tena natsipy any an-davaka ny, any an-davaka ny, any an-davaka indray natsipy izy dia navarotra, varotra ho andevo. Amen. Io zany arakaraka fa dia efa rehefa anao zany rehefa ao anatinao le Fanahy Masina dia efa miomàna amin'ny rehetrarehetra. Miomàna. Resaka zany dia efa e raha ianao mbola marary ny resaka ny mbola tsy maty ny nofonao. Fa resaka zany n'inon'inona ataon'olona anao a, ampidiro amin'ny sofinao anankiray dia efa avoahanao amin'ny sofina anankiray. Amen. Ary tsy tokony hoe ny resaka anah ihany ne. Zao nataon'i Anna, zao nataon'i Anna. Reny le mampiditra ady. Zaza ara-panahy no mbola miditra amin'ireny. Amen. Olona efa maty zany. Maty ny nofonao zany tsy mijery an'izany intsony. Eh? Raha olona avy hiteny anah, ah, zao nataonao i Anna, non, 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 stop. Tsy te heno an'izany aho, satria mandoto ny sofiko. Dia tsy tian'olona anao rehefa ohatran'izany. Tsy tian'olona. Satria tsy afaka hiresahany zavatra. Aleloia. Non, tsika tsy natao hiray tsikombakomba amin'ny ratsy. Henonao ilay zavatra dia mivavaha an'ilay olona ianao. Entiny ao aminao izy handoto anao. Handoto ny fonao manko iny raha henonao. Handoto ny fonao. Fa tonga dia ajanony. Vao hiresaka dia ajanony. Za raha vao resabe za tsy mamaly. Amen. Satria manimba ny ara-panahinao. Maro be zany zavatra mila tandremanao. Hidiranao amin'ny fahamasinana sy hahafahan'ny Fanahy Masina mitoetra. Dia andiany 11, nony fantatry ny Daniela fa efa voaisy sonia ny didy, dia nankao an-tranony izy, ary ny varavarankelin'ny tranony ambony nanandrify an'i Jerosalema dia nivoha. Koa intelo isan'andro no nandohalika ka nivavaka sy nisaotra teo anatrehan'Andriamaniny izy, satria fanaony hatramin'ny taloha izany. Dia somaritaka nivory ireo lehilahy ireo ka nahita an'i Daniela mangataka sy mifona eo anatrehan'Andriamaniny. Dia nanantona izy ka niteny teo anatrehan'ny mpanjaka noho ny amin'ilay lalàn'ny mpanjaka ka nanao hoe, Moa tsy misy lalàna nasianao sonia va, fa na zovy na zovy no hanao fangatahana amin'Andriamanitra na amin'ny olona, ato anatin'ny 30 andro, afa-tsy aminao ihany, ry mpanjaka ô, dia hatsipy ao an-davaky ny liona. Ny mpanjaka namaly ka nanao hoe, Marina izany, dia araka ny lalàn'ny Mediana sy ny Persiana, izay tsy azo ovana. Dia niteny ireo ka nanao teo anatrehan'ny mpanjaka hoe, Ilay Daniela isan'ny babo mpanjaka isan'ny babo avy tamin'ny taranak'i Joda dia tsy manaiky anao na ny lalàna izay nasianao sonia, ry mpanjaka ô, fa manao fangatahana intelo isan'andro izy. Daniela eto tsy hoe tsy tian'ny mpanjaka. Daniela eto tsy hoe nanohitra ny mpanjaka. Fa itsika zany, niniana lalàna mipetraka eo, rehefa tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra izy, tsy afaka arahantsika. Zay nanipazana an'i Mesaka sy Sidraka Abednego tao anatin'ny lafaoro, satria tsy nandohalika tamin'ilay sarivongana. Zay ihany koa no nahatezitra an'i Hamana, hatezitra an'i Hamana hahatonga an'i Hamana handringana ny Jiosy satria Mordekay tsy nandohalika teo anatrehany satria izy Jiosy. Zay hoe tsika tsy miankina amin'ny olona ny fanarahantsika an'i Jesosy. Tsy miankina amin'ny zava-misy hitantsika eo ny fanarahantsika an'i Jesosy. Fa tsika manaraka ny didin'Andriamanitra sy ny lalàn'Andriamanitra. Eto izao raha ohatra ka olona tsy nanan'Andriamanitra dia ny dia izy hoe ah ka zay ny didin'ny mpanjaka ka. Dia tsy maintsy arahako aho ka ataoviko. Nefa izy manohitra ny lalàn'Andriamanitra. Izany hoe tsy afaka mivavaka amin'iza n'iza izany Daniela, tsy afaka handohalika eo anatrehan'Andriamanitra mandritra ny 30 andro izy iny angamba. 30 andro ianao tsy hivavaka noho ny amin'ny olona. Izay no tenenin'i Jesosy, tsika tsy matahotra olona fa Andriamanitra. Tsy matahotra olona tsika fa Andriamanitra no atahorantsika. Dia rehefa henon'i Daniela amin'izay izany ny zavatra nitranga teto, dia namany niampanga azy ireo mpiara-miasa taminy. Inona no nataon'i Daniela? Vao mainka nisokafy ny varavarana, vao mainka Daniela nivavaka. Voninahitry ny iza izany? Voninahitry an'i Jesosy. Tsy natahotra Daniela satria olona marina izy. Raha anao olona marina tsy matahotra. Nandohalika Daniela nivavaka. Alléluia. Tsy nahasakana an'i Daniela ny didin'ny lalàna napetraky ny mpanjaka. Satria izy ireo tsy mahafantatra an'Andriamanitra. Fa ianao mahafantatra an'Andriamanitra dia mandohalika mivavaka. Tsy nanome tsiny izy nandeha nanome tsiny ny namany. Eto no tiako hatongavana le fahazavan-tsaina. Le fahazavan-tsaina an'i Daniela nadio ny fisainany na tamin'ireto olona niampanga azy. Tsy nandeha izy nanamarina ny tenany tany amin'ny mpanjaka. Hoe ka zao anie, zao anie, zao anie. Non. Fa nandohalika Daniela nivavaka. Izay fahamarinan'i Daniela izay no nanandratan'Andriamanitra azy. Izay izany mila arahantsika ihany koa. Fahazavana io saintsika io. Mazava saina na amin'ny fahavalontsika, na amin'ny olona tsy tia antsika, na amin'ny olona manenjika antsika, na amin'ny olona manaratsy antsika, fahazavan'ny saintsika io amin'ny olona io. Amen. Tsy nanohitra mihitsy Daniela. Raha mamaky tsika amin'ny andininy fahafiry izy, ny mpanjaka nalahelo Dia tonga maraina be tsy nisakafo mihitsy ny mpanjaka tonga teo nanokatra ny varavarana hoe moa ve ny Andriamanitranao niaro anao mpanjaka? Inona navalin'i Daniela? Eo izy niaro an'i Andriamanitra satria izaho tsy nanao ratsy teo aminao, tsy nanao ratsy teo anatrehan'Andriamanitra. Amen. Tsy nanao ratsy tamin'ny manodidina azy Daniela, tsy nanao ratsy Daniela amin'ireo namany na dia niampanga azy ary ireo namany ireo, ny fisainan'i Daniela nadio foana. Mila miaro ny fisainantsika antsika amin'ny manodidina antsika. Na inona ataon'ny olona io dia mila mandefitra antsika ny amin'ny fisainantsika. Madio fisainana, mazava fisainana. Izay ilay hoe fahazavan-tsaina. Mino aho fa mazava amintsika. Dia nasandratra nalaina tao Daniela. Iza no natsipy tany an-davaka? Ireo namany ireo. Ireo namany niampanga azy ary ireo no lanin'ny liona. Haleloia. Ny hoe olona marina dia madio amin'ny rehetra rehetra. Izay no tenenako teo na akaiky ohatra mba ahazoantsika azy le fisainantsika. Le fisainantsika, masontsika, sofintsika, lelantsika, fontsika. Tsika raha vao amin'ny fanaon'izao tontolo izao manaraka an'ireny zavatra hitantsika maso ireny, ohatra hoe film sy ny sisa, ireny na dia hoe tsika aloha izy tsika hoe zany tsy manota e, fa mijery film e, ny zavatra tsy fantatsika esprit le izy fanahy, le zavatra jerenao io miditra ao anatinao, de ireny manova le toetranao. Hira henointsika na teny renesintsika miditra amin'ny sofintsika dia manova ny toetranao. Izay no hiarovanao tena tsy hanaraka ny fanaon'izao tontolo izao. Amen. Reny zany manova mi changer ny vatantsika satria fanahy reny. Jerentsika le izy zavatra fa rehefa ampiharintsika amin'ny vatantsika tonga esprit mijanona ao anatintsika dia manova ny toetrantsika amin'izay. Manomboka izao dia tandremo amin'izay rehetra alehanao. Tandremo fisainanao satria fisainana no tenenin'i Jesosy androany mba hadio fisainana izay asainao. Fahazavan'ny saina. Jesosy le fahazavana. Jesosy ny fahazavan'izao tontolo izao. Izay manaraka azy izy dia tsy mandeha amin'ny maizina. Ka fisainana manao ahoana izany no fisainanao? Fahazavan-tsaina, fahazavana. Amen. Zay mahatonga olona hoe mivavaka tsy mifantoka. Dia ny vavakinao tsy hiakatra mihitsy. Zay ne le izy. Mivavaka anao ka fisainanao ny eritreritra ny anina ianao, ny eritreritra ny rakoto, ny eritreritra varotra, ny eritreritra vola, ny eritreritra ny vady, ny eritreritra dia mimenomenona fotsiny ianao eo fa le vavakanao tsy miakatra satria tsy araka ny fanahy. Fa rehefa hivavaka mila madio ny fisainana. Madio ny rehetra rehetra dia manantona an'i Jesosy ianao dia amin'izay fotoana izay ilay fanahinao tonga dia mi-connecter any amin'i Jesosy. Ka io zany attaquer-n'ny devoly ilay fisainantsika. Idirany io dia ambenana, ambenanao isan'andro. Izay mahatonga ny Kolosiana toko fahatelo hoe saintsaino zavatra any ambony. Mba tsy handoto an'io fisainanao io. Dia amin'izay fotoana izay ianao vao mivavaka ianao tonga dia mi-connecter, tonga dia mi-connecter any amin'i Jesosy. Tonga dia mifandray any amin'i Jesosy. Fa raha vao ianao vao nanomboka ohatra maraina aty ianao vao manomboka tonga dia misaintsaina hoe le zavatra hitanao maso sy tonga dia le problème tonga dia raha mivavaka ianao dia asakasaka anao vao hifandray amin'i Jesosy. Izay mahatonga antsika mangataka ny Fanahy Masina hanampy antsika hanombo ny nofontsika io satria io fisainantsika io zany be dia be zavatra miraikitra ao an. Ary io mety hahatavela antsika ihany koa. Mila mazava ny fisainantsika zany, mila tena miala tao ny rehetra rehetra. Izay mahatonga hoe indraindray tsika misaintsaina hoe zao ny ataoko rehefa za lehibe, zay no manao revy gadra amizay. Reny tsy fantatsika ny afaka ray minitra sy ray segondra. Za hanao trano be, za hanangana varotra, za hanao dia izy angalarin'ny devoly ilay ianao miteny angalariny dia tsisy zavatra tanteraka. Fa izao ny clé Josoa toko voalohany dia ny fahavalo. Saintsaino izy ity tenin'Andriamanitra ity lalana ity, tsy aoka tsy hiala eo am-bavanao, eo amin'ny masonao, eo amin'ny fisainanao. Ity no lakileny fitahiana ho antsika. Io no lakile ahazoantsika ilay fitahiana ny fankatoavana ny tenin'Andriamanitra. Fandehana mahitsy araka ny teniny. Amen. Zay zany le fahazavan-tsaina. Izay mila ananantsika ihany koa. Amena. Misy anankiray koa nomen'ny Tompo anahy mbola ohatran'ny hoe Mordekay, Mordekay koa angamba. Mordekay. Ya, Mordekay. Dinidinihintsika omaly. Rehefa Hamana, afaka vakintsika Estera, satria tsy hisy fotoana intsony. Mordekay rehefa tsy nandohalika teo anatrehan'i Hamana, ah, inona no ataon'i Mordekay ve andeha hifamaly amin'i Hamana? Mordekay tsy nandeha nifamaly Hamana, inona za, za zany, noho ny amiko ianao dia andeha ho vonoinao haringanao ny Jiosy. Zay manko fataontsika. Raha vao le olona narizantsika teny dia lasa tsika mifamaly any amin'le olona. Non. Fahazavan-tsaina dia mazava ny sainao amin'io olona io. Na dia nanao an'io Hamana, inona no nataon'i Mordekay rehefa henony hoe haringana ny Jiosy noho ny amin'i Mordekay? Satria tsy nandohalika teo anatrehan'i Hamana, satria olombelona ihany Hamana, antsika tsy mandohalika amin'ny olona. Donc, na izy manamboninahitra na izy mpanjaka na izy minisitra na izy donc n'inona place misy azy tsy mandohalika amin'ny olona tsika kristiana. Ny andohalen'ny lohalika rehetra dia Andriamanitra irery ihany. Aleloia. Dia le fisainan'i Mordekay nadio. Inona no ataon'i Mordekay? Niantso nandefa antso tany amin'i Estera ny zavatra nitranga. Tsy nandeha izany Mordekay nandeha hoe zao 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 nataony. Na Estera tsy nahalala hoe inona ny zava-misy. Tsy nitady bolana. Andeha hitady bolana, ah zao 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 dia avy eo amin'izay zany, oh maloto amin'izay fisainanao rehefa avy eo. Maloto le saina zany. Aleloia. Aoka hazava foana ny saintsika. Dia inona no nataon'izy ireo? Nandohalika nivavaka nifady hanina nitady an'Andriamanitra. Dia izay ny andresenao an'io. Fisainantsika izany mila madio foana na amin'ny fahavalontsika. Aleloia. Fa Andriamanitra no mamaly an'io. Ianareo izy hangina fa izaho niadiady anareo. Amen. Hivavaka antsika, hangataka ilay fahazavan-tsaina. Omen'i Jesosy fahazavan-tsaina antsika. Amen. Izao rehetra rehetra hazavaiko amintsika rehetra izao, manampy antsika. Manampy antsika be dia be hitandremantsika ny lalantsika. Alléluia. Ireo clé ahafeno ny Fanahy Masina ao anatintsika. Fa tsy izy izany kristiana mandeha ho azy fotsiny izao. Oh. Dia andehananao fotsiny izay tianao andeha tsisy tsy mieritreritra tsy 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 mety Dieu intsony ianao. Moa ve mitoetra ao amiko marina aminao marina ny Fanahy Masina? Ireo anie lanjaina amin'ny fampakarana e. Lanjaina jerena ilay lanjan'ny herin'ny Fanahy Masina ao anatinao. Jerena ilay fampiharanao ny tenin'Andriamanitra ao anatinao. Mampihatra ilay tenin'Andriamanitra fa ny anjely mi-balancer an'io mijery an'io. Ka raha vao tsy ampy ilay izy na nihoatra hoe nihoatra ilay izy ilay fahotana sy ny sisa dia tsy hiakatra ianao. Ka ireo izany mila feno, mila fantatra hoe inona ilay fanahy fahendrena, inona ny fanahy fahalalana, inona ny fanahy fahazavan-tsaina, inona ny fanahy fanoloran-tsaina. Dia eo ianao mandinika an'ireo dia ahoana ny toetranao amin'ireo satria ilay fanahy masina ange rehefa tonga dia manova aloha. Fanovana aloha voalohany indrindra ataon'ny Fanahy Masina fa tsy tonga dia miracle. Zay mahadiso be dia be, zay nahatonga an'i Jesosy hoe tsy izay rehetra manao tompoko no hiditra ny fanjakan'ny lanitra fa izay manao sitrapon-dRaiko. Vakio anie io teny io e. Matio toko faha-7. Tsy efa naminany tamin'ny anaranao va zahay? Tsy efa nandroaka demonia tamin'ny anaranao va zahay? Tsy efa inona koa ilay teny? Ireny le miracle. Ka le izy zany tsy ireny no voalohany rehefa tonga ny Fanahy Masina fa fiovana aloha. Amen. Dia rehefa ianao miova amin'izay manomboka feno, mihafeno, mihafeno ny herin'ny Fanahy Masina anatinao, dia eo amin'izay tonga amin'izay ilay fanomezam-pahasoavana. Dia rehefa tonga ilay fanomezam-pahasoavana, eo amin'izay ianao mandeha vokatry ny Fanahy Masina. Haleloia. Dia mitombo, mitombo, mitombo ny ara-panahy sy ny fifandraisanao amin'i Jesosy mandra-pialanao amin'ity tany ity. Satria tsika mandra-pialantsika amin'ity tany ity, dia eo amin'ny fanatrehan'ny Tompo foana. Dia raha misy ary ny ady, satria efa feno ianao an, misy ny ady an, tsy matahotra intsony ianao. Tsy matahotra intsony ianao. Na misy ny combat atrehinao, satria ahoana? Le Fanahy Masina anatinao zany an, matoky anao, misy fiadanana ianao. Mino aho fa azontsika le izy. Zay le hoe mila feno ianao le solika reny, solika reny mitahiry antsika rehefa tonga le vaninandro, le zavatra hoe hiasatra amin'ity tany ity, reny le hoe fanantenantsika amin'izay Jesosy. Dia tsy matahotra ianao n'inon'inona loza an, dia efa vonona ianao. Amen. Fa ny virjiny adala zany tsy nanana an'io solika ireo rehetra rehetra ireo. Le Fanahy Masina teneniko ireo. Dia rehefa mihamafy amin'izay ny zavatra nisy dia hanomboka mitongilana amin'izay mitongilana dia ah, manova ovain'i Satana amin'izay le tenin'Andriamanitra. Ka anao anie afaka manao an'izao e, ianao anie afaka mandeha sitrapo, manao an'ity ihany fa mibebaka avy eo e, ianao eny amin'izay variana an'iny dia tonga amin'izay Jesosy tavela. Tsy fombafomba zany fanarahantsika an'i Jesosy. Amen. Hivavaka antsika, angataho ilay fanahy fanoloran-tsaina. Fahazavan-tsaina azafady. Hanazava anao bebe kokoa. Hanazava ny sainao. Ka hiala amin'ny fanaon'izao tontolo izao tanteraka ny fisainantsika. Dia tena Jesosy mihitsy hanjaka amin'ny fisainana. Izay ange ilay izy. Hanjaka amin'ny fisainana, hanjaka amin'ny fo, hanjaka amin'ny lela, hanjaka amin'ny tenantsika satria izaho sy ianao ilay tempoly. Izaho sy ianao ilay fiangonana. Vavaka antsika. Fanahy Masina midina mino anay. Fanahy Masina ianao tokoa ilay fahazavan-tsaina manazava an'io fisainana io andro aman'alina. Tompo malala olombelona izahay. Indraindray izay Jesosy ô tsy mahazaka. Indraindray izay Jesosy ô tafiditra ny fankahalana, fanenjehana, tsy fitiavana amin'io fisainana io. Ianao nefa dia niteny Jesosy hoe sambatra izay tsy misaintsaina ianao fa alehan'ny ratsy fanahy. Jesosy alaviro anay izany fisainana ratsy izany. Jesosy ô alaviro anay Jesosy ô ny fisainana maloto. Alaviro ahy Jesosy ô ny fisainana tsy mendrika. Alaviro ahy izany Jesosy esoro amin'io fisainako io. Ny fisainana maloto rehetra, ny fisainan'ny zavatry ny tany, ny fisaina fankahalana ny hafa, tsy fitiavana ny hafa. Esory Jesosy amin'io fisainako io. Jesosy ô, omeo fahazavan-tsaina aho Jesosy ô. Fahazavana amin'ny alehako rehetra, fahazavana amin'io fisainako io Jesosy ô. Ka hazava na amin'ny olona mankahala ahy, na amin'ny olona tsy tia ahy. Jesosy ô, hazavao Jesosy ô, hazavao ny fisainako, hazavao ny fisainako, hazavao Jesosy ô, na amin'ny olona izay manenjika ahy, na amin'ny fahavaloko, hazavao Jesosy ô ny fisainako. Jesosy Ianao dia niteny tiava ny fahavalonareo, mivavaha ho an'izay manenjika anareo. Jesosy ô, ataovy hanana an'io toetra io izahay, satria izany no ahalalana anay fa mpianatrao izay. Jesosy ataovy hanana an'io toetra io izay tsirairay avy, izay kristiana, izay izay miomana hihaona aminao. Jesosy ô, meo fisainana madio izay, meo fisainana mendrika izay, meo fisainana izay Jesosy ô, tsy hanana fankahalana. Tsy hanana fisainana ratsy na amin'iza na amin'iza. Jesosy malala ô, meo ahy le fahazavan-tsaina Dada ô, fahazavan-tsaina amin'ny olona rehetra, fahazavan-tsaina amin'ny lalana rehetra izay alehako, fahazavan-tsaina Jesosy ô, na amin'ny olona miteny ratsy ahy, na amin'ny olona mifosa ahy Jesosy ô, dia ataovy tsy hitako izany, ataovy tsy reko izany Jesosy ô, ataovy tsy tafiditra amin'ny fisainako izany Jesosy ô, alaviro amin'io fisainako io, fa aoka ny fahazavanao no hanjaka foana amin'ny fisainako Jesosy malala ô, na io olona miteny ratsy ahy, dia ataovy Jesosy hanana fitiavana azy aho, na io olona tsy tia ahy, dia ataovy hanana fitiavana aminy aho Jesosy ô, Tompo malala ô, satria izany ny teninao, tiava ny fahavalonao, mivavaha ho an'izay manenjika anareo, Jesosy malala ô, ataovy hanana fitiavana izahay, ataovy hanana fahazavan-tsaina izahay, amin'io fisainana io Jesosy malala ô, ka tsy hanaraka ny fanaon'izao tontolo izao intsony, tsy hanaraka ny fanaon'izao tontolo izao intsony, fa hiova ny fisainanay, hiova. Ho havaozinao ny fisainanay manomboka izao Jesosy ô. Ho havaozinao ny fisainanay manomboka izao Tompo malala ô. Ka hirotsaka aminay ilay fahazavana. Hirotsaka aminay ilay fahazavana. Satria Ianao ilay fahazavan'izao tontolo izao Jesosy ô. Ianao ilay fahazavan'izao tontolo izao. Ka izay rehetra manaraka Anao dia tsy mandeha amin'ny maizina hoy Ianao. Fa mandeha amin'ny mazava. Ka aoka izay Jesosy handeha araka ny fahazavanao foana. Handeha araka ny fahazavanao foana. Ka ho hita aminay ilay fahazavana. Ho hita aminay ilay jiro. Ho hita hirehetra ny jiro. Ary, ary, ary. Hory, aba, aba, aba. Jesosy ô. Mampianatra anay Ianao. Mampianatra anay Ianao Jesosy ô. Mba tena ho tafalatsaka ao anatinay ilay Fanahinao Masina. Tena hitoetra ao anatinay tanteraka ilay Fanahy Masina. Jesosy ô, ho feno soloka izay dia ny teninao izany hitoetra ao anatinay, ankatoavinay, arahanay. Izany no ahafahanay mandeha araka ny fahamarinana. Izany no ahafahanay afaka mandeha araka ny fahamasinana. Rehefa mitoetra ao anatinay ny teninao. Rehefa mitoetra ao amin'ny fisainanay ny teninao. Aoka izay Jesosy amin'ity andro androany ity. Hisaintsaina, hisaintsaina Jesosy ny teninao. Na any am-piasana, na eny an-dalana. Hisaintsaina foana izay Jesosy amin'ny fisainanay ny teninao, ny fahatsaranao. Ary hitory amin'ny olona rehetra sy ny manodidina anay. Jesosy ô. Aza avela hanalavitra anay ny teninao. Aza avela hanalavitra anay eo amin'ny masonay, eo amin'ny lelanay, ao anatin'ny fonay, amin'ny fijerinay, amin'ny fisainanay. Jesosy ô, meo teny izay tsirairay avy. Meo teny izay tsirairay avy. Meo teny anankiray izay tsirairay avy ho saintsainay amin'ity andro androany ity. Hanazava ny fisainanay. Tompo ô, Ianao dia niteny andramo ka izaho fa tsara ny Tompo. Tsara ny Tompo. Ka hanandrana izay amin'ity andro androany ity. Handray teny, omenao verset izay rehetra tonga eto. Omenao verset ny tsirairay avy izay tonga eto. Ka rehefa mandeha izay miala ao an-trano mandeha miasa. Na rehefa miasa izay. Dia io verset nomenao ny tsirairay avy io Jesosy. No saintsaininay. No saintsaininay. No hodininay. Dia hanazava Ianao. Hanazava Ianao amin'ny zanakao. Hanazava Ianao. Izay ilay fahazavana. Iza ilay manazava? Ilay Fanahy Masina. Hanomboka hanazava amin'ny fisainana Ianao. Ka ho feno ny teninao ny fisainanay Jesosy. Ka tsy ho tafiditra intsony ny fisainana olona. Tsy tafiditra intsony ny fisainana olona. Fisainana ratsy. Fisainana maloto. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Mahita mahita tanàna mivelatra zaho. Mahita tanàna mivelatra. Anankidimy sa dimy. Mivelatra ilay tanàna. Amen. Dia misy zavatra. Haleloia. Misy zava-baovao voarainao amin'ity andro androany ity. Misy zava-baovao izay rehetra namelatra ny tanany eo amin'i Jesosy ka nangataka dia ho azonao izany. Ho azonao izany. Ho azonao izany. Izay mangataka ho izy dia omena. Izay mangataka dia omena. Izay mandondona dia ho voahana. Anisan'ny nangataka anao tamin'ity andro androany ity, ka namelatra ny tananao tany amin'ny avo indrindra, dia hanome anao Izy. Tsy nivelatra foana ny tananao, fa hanome anao Izy. Hanome anao izay rehetra ilainao. Ny fankatoavanao dia fitahiana ho anao izany. Ny fankatoavanao ny teniny dia fitahiana ho anao izany. Ny fitahiana dia fankatoavana ny tenin'Andriamanitra. Rehefa mankatò ny tenin'Andriamanitra ianao dia manaraka ho azy ny fitahiana. Manaraka ho azy ny zavatra rehetra. Haleloia. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Tsy foana hoy Jesosy ny fikelezanareo aina ao amin'ny Tompo. Ny fikelezanao aina isan'andro mitady an'i Jesosy tsy foana. Tsy foana izany. Tsy foana izany. Misaotra Fanahy Masina. Izay rehetra tiako no anariko hoy Jesosy. Izay rehetra tiako no anariko. Izay rehetra tiako no faiziko. Ka raha manaiky izany izy, dia hihinana ny vokatsoan'ny tany. Ny marina, ny olona marina no mandova ny tany. Ny olona marina no mandova ny tany. Hitanareo, ny teny izay nolazain'ny Tompo amin'i Abrahama ny handovany ny tany Kanana, satria olona marina izy. Josoa, Kaleba, nandova ny tany Kanana, satria olona marina izy. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Mankasitraka Jesosy. Haleloia. Hanolo-tena antsika. Atoloran'i Jesosy ny fiainanao. Atolory an'i Jesosy ny fiainanao ry havana. Fanoloran-tena. Atolory azy ny fisainanao. Romana toko faha-12 novakintsika teo. Fanoloran-tena. Manomboka amin'ny fisainana. Manomboka amin'ny fisainana. Ny fo, ny vatana, saina, fanahy. Atolory an'i Jesosy. Ho azy ny rehetrarehetra. Izay ny hazavaina ataony amin'ny fisainana. Izay ny hazavantsika teo ilay fisainana. Mba ho an'i Jesosy hanjakany ny momba anao rehetra. Rehefa atolotrinao an'i Jesosy io, tsisy zavatra hanananao ahiahy intsony na tahotra. Jesosy. Manolo-tena ho anao izay Jesosy. Manolotra ny tenanay Jesosy ho anao izay. Amin'ny fisainako Jesosy atolotro anao. Amin'ny lelako Jesosy atolotro anao. Ny amin'ny foko Jesosy atolotro anao. Ho mpanjaka ny foko ianao. Ho mpanjakako ianao Jesosy. Manomboka any amin'ny fanahiko, fisainako, ny saina, vatako, fanahiko. Anjakao Jesosy ô, anjakao ny fanahiko, anjakao ny vatako, anjakao ny tenako, anjakao Jesosy ô, satria Anao aho, satria zanakao aho, satria nofidinao aho, satria mpanomponao aho, anjakao aho Jesosy ô, anjakao aho Jesosy ô, mba tena hitoetra ato anatiko ny teninao Jesosy ô, ka tsisy hanala an'izany, ka tsisy hanongotra an'izany, Izany ny teninao amin'ny Matio toko faha-13, nafafy ny teny, dia ilay teny tonga vokatra. Namoha voa 100 heny, 60 heny, 30 heny, izay nafafy tamin'ny tany tsara, dia ny foko izany, dia ny fonao izany. Ka izany no itoeran'i Jesosy, ny fo mandray ny teniny, ny fisainana misaintsaina ny teniny, izany no itoeran'i Jesosy. Haleloia. Ianao izay mipetraka ao amin'ny fanatrehany mandrakariva, izany no itoeran'ny fanahiny. Oh Jesosy, atolotro anao ny tenako. Anjakao tanteraka aho Jesosy, anjakao tanteraka aho Jesosy, anjakao ny momba rehetra. Anao aho Jesosy, anao tsy misy fetra, anao ny amiko rehetra, anao anjakao aho Jesosy, anjakao ny tenako, anjakao ny fisainako, anjakao ny foko, anjakao ny lelako, anjakao Jesosy ô, fa anao aho, anao aho Jesosy ô, anjakao aho Jesosy ô, anao ny fiainako rehetra, anao ny hoaviko rehetra, anao ny programako rehetra. Tsy manana programa intsony aho, tsy manana intsony aho, fa ianao no mandamina ny rehetra rehetra, satria ianao ny fihevitray dia tsy mba fihevitrao, ny fihevitrao Tompo ô dia tsy fihevitray olombelona. Jesosy malala, ka atolotro anao ny fiainako rehetra. Manomboka izao aho Jesosy ô dia tsy hanana ahiahy intsony, tsy hanana tahotra intsony, tsy hanana tebiteby intsony, fa apetrako aminao ny fiainako rehetra, apetrako aminao ny hoaviko rehetra. Raiso Jesosy ô ka anjakao aho, raiso Jesosy ô ka mitoera aty anatiko ianao, tomoera aty anatiko Dada malala, tomoera aty anatiko Jesosy ô. Anjakao tanteraka aho Jesosy ô, anjakao tanteraka ny fiainako Jesosy ô. Ariako tabakariskara, ori abakarika tatatata, ori abakarika tabakarika. Anjakao zay Jesosy ô, hekariko tabakatata. Anjakao zay Jesosy ô, anjakao zay Jesosy, anjakao zay Jesosy, anjakao zay Jesosy, anjakao ny fiainanay, anjakao ny momba anay rehetra. Haleloia. Ny fisainanay, fieritreretanay, fiteninay, fijerinay, sofinay, lelanay, fonay, tananay, tongotray, anjakao Jesosy, anjakao Jesosy. Ianao dia tsy mampitondra zavatra mavesatra anay, fa matoa Jesosy apetraka anao aminay zavatra rehetra dia zakanay izany. Jesosy malala, anjakao izay, anjakao izay, anjakao izay, anjakao izay, anjakao izay, anjakao izay. Jesosy. Anjakao ny fiainako rehetra Jesosy. Anjakao fa tsy manana afa-tsy Ianao. Ilay Tompon'izao rehetra izao, ilay Tompon'ny mpanjaka ny mpanjaka. Andriamanitra be famindrampo, Andriamanitra lehibe, Andriamanitra lehibe. Toera aty anatiko Ianao Jesosy, toera aty anatiko Ianao Jesosy. Anjakao aho Dada malala, anjakao aho Jesosy. Anao ny fiainako, anao ny hoaviko, anao ny fiainako, anao ny hoaviko, anao Jesosy. Tompon'ny Tompo Ianao, mpanjaka ny mpanjaka Ianao. Anjakao aho Jesosy, anjakao aho Jesosy, anjakao aho Jesosy, anjakao aho Jesosy, anjakao aho Dada. Anjakao Jesosy, anjakao Jesosy, anjakao Jesosy. Haleloia. Fahazavan'aina Jesosy. Izy ilay fahazavan'aina. Izy ilay fahazavan'izao tontolo izao. Izay mitoetra ao anatinao. Mitoetra ao anatiko sy anatinao. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Haleloia. Haleloia. Misaotra Dada. Amen, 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 amen. Misaotra an'i Jesosy tsika. Ny amin'izay vavaka rehetra nentsika teto izay. Amen. Alohan'ny hamaranantsika ny fotoana, androaka antsika ny devoly sy ny firongany rehetra. Izay rehetra misakasakana anao ka tsy ahafahanao mandinika ny teniny amin'ity androandroany ity. Satria raha nivavaka teo aho dia hanome teny anao ny Tompo. Mangataha teny aminy ianao dia omeny teny ianao. Dia makà verset anankiray. Dia iny ento rehefa miasa anao. Dia saintsaino. Dia saintsaino. Anontanio an'i Jesosy hoe inona no tianao ambara amin'ity Jesosy. Dia hanomboka hihazava foana ny fanahinao, ny sainao, ny sainao. Haleloia. Mba tsy ho avilivilin'i Satana ny fisainanao. Satria raha vao tsy ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny fisainantsika, dia misaintsaina zavatra hafa tsika. Dia ireny izany ilay vatantsika ihany présence fa ny fisainantsika mandeha lalan-kafa. Ka mba hampiverina ny fisainantsika hazava sy hadio dia mila feno tenin'Andriamanitra. Amen. Afaka manazava anao ny Fanahy Masina. Marina fa samy manana ny fomba fiteniny Fanahy Masina amin'ny tsirairay. Na koatra raha tsy mahazatra anao, dia alohan'ny isaka andeha hivoaka anao dia mamakia teny. Dia anontanio ny Tompo inona no tianao ambara amin'ity Jesosy. Miverina koa tahaka an'izay rehefa avy miasa koa. Alléluia. Androaka antsika ny devoly sy ny asan'ny firongany rehetra. Izay rehetra programa rehetra nataon-dry zareo amin'ity andronao ity foanantsika amin'ny anaran'i Jesosy. Satria misy ny devolin'ny andro, démon du jour, démon de la nuit, démon de l'air, démon de semaine, démon de jour. Ka izany rehetra izany mila foanantsika. Mba tsy hanan-kery amin'izay rehetra ataontsika. Izay matetika indraindray eo amin'ny fiasana anao mandeha miasa misy olona hoe tonga miasa izy tampotampoka eo voaroaka miasa tampotampoka eo misy olona hafa miasa tampotampoka eo le mpitarika anazy tezitezitra mitady problème aminy satria nahoana tsy nitapahantsika le devoly tsy noroahanao le devoly satria izy ireo mitady problème foana Andavona anao ka zay mahatonga antsika hoe roahana reny, tapahana, roahana, foanana, tapahana ny ozona rehetra, foanana izay rehetra programme nataon-dry zareo amin'ity andro androany ity. Haleloia. Jesosy malala ô, eto Jesosy handroaka ny devoly sasany firongany rehetra. Ny devoly rehetra Jesosy manelingela amin'ny asako. Iza n'iza ny ampiasainy amin'ity andro ity dia efa foanako amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tompo Vena avy Nazareta. Foanako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo Vena avy Nazareta. Ka tsy hisy ahitany irika ny momba ahy Jesosy malala ô. N'iza n'iza ny ampiasainy hampitondra fahatezerana fanafitohina dia efa foanako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo Vena avy Nazareta. Ny aretina rehetra fahafin'izao izao dia efa foanako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo Vena avy Nazareta. Ny aretina rehetra fahafinanao foanako amin'ny anaran'i Jesosy. Fanahy fahafatesana rehetra foanako amin'ny anaran'i Jesosy. Fanahy mitondra ady rehetra foanako amin'ny anaran'i Jesosy. Fanahy mitondra hakiviana rehetra foanako amin'ny anaran'i Jesosy. Fanahy mitondra tahotra rehetra foanako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo Vena avy Nazareta. Tsy manana tsy manam-pahefana. Ny démon des jours, démon de l'air, démon qui attaque le travail au nom de Jésus. Je les détruis, je les détruis, je les détruis. Je vous chasse au nom puissant de Jésus. Je vous chasse au nom puissant de Jésus. Loin de mon travail, loin de mon travail, loin de ma vie, au nom puissant de Jésus. Alléluia. Ny fanahy ratsy rehetra manafitafika ny ankohonako dia varavako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo Feno avy Nazareta. Tafika atao rehetra amin'ny zanakay dia ankohonanay ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Torako amin'ny anaran'i Jesosy. Torako amin'ny anaran'i Jesosy. Fanahy zazavavitra rehetra, fanahy Jezabela rehetra, ny ataka ataonao rehetra eny an-dalana, amin'ny alalan'ny teny, amin'ny alalan'ny hira, ravako amin'ny anaran'i Jesosy, ravako amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy hanan-kery amin'ny sofiko, tsy manan-kery amin'ny sofiko, niniana teny mandalo, dia ataovy tsy henoko Jesosy, ataovy tsy ren'ny sofiko Jesosy, na ny hira izany, ataovy tsy henoko Jesosy, fa ny teninao foana njaka ao anatiko, amin'ny anaran'i Jesosy, foanako ny ataka rehetra. ataonareo. Foanako ny attaque rehetra alefanareo amin'ity andro androany ity. Ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Foanako amin'ny ran'i Jesosy. Foanako amin'ny ran'i Jesosy. Foanako amin'ny anaran'i Jesosy. Foanako amin'ny ran'i Jesosy. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo feno avy Nazareta. Ny attaque rehetra avy any monde des ténèbres. Ny attaque rehetra avy any amin'ny habakabaka. Ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Ny attaque spirituelle rehetra. Ny attaque combat rehetra ataon'izy ireo Jesosy amin'ny vavaka rehetra izay ataoko. Ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Ny don de spirituel nomenao ahy Jesosy. Fanomezam-pahasoavana nomenao ahy Jesosy. Ny soroka rehetra efa nomenao ahy Jesosy. Dia tsisy handrombaka an'izany. Tsisy handrava an'izany. Efa foanako amin'ny anaran'i Jesosy. Izay rehetra programme rehetra omanin'izy ireo Jesosy. Ny programme rehetra izay ataon'izy ireo Jesosy. Ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Jambina amin'ny anaran'i Jesosy. Ny agent de diable rehetra ampiasain'izy ireo. Na aiza na aiza alehako Jesosy. Ka misy agent de diable, sataniste, occultisme, franc-maçonnerie. Jesosy, avako amin'ny anaran'i Jesosy ny herin'izy ireo. Tsy hanan-ketsana fahefana aty anatiko. Avako amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy hanan-ketsana fahefana aty anatiko. Satria Jesosy no fiarovanao ny afonao manodidina ahy Jesosy. Ka na amin'ny fomba fijerin'izy ireo, fomba fieritreretan'izy ireo miataka dia efa ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Alléluia. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Alléluia. Amen, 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 amen. Vavaka antsika hamarana fotoana. Andriamanitra Rainay tsara indrindra any an-danitra ao. Mankasitraka Jesosy ny fanatrehanao. Mankasitraka Jesosy eo fa teto ianao. Na dia teo ary ny fiasan'ny Satana Jesosy. Na dia teo ary ny fiasan'ny fahavalo manampy ny fifandraisana. Isaorana ianao lehibe indrindra Jesosy satria niasa teto ianao. Isaorana lehibe indrindra fa mbola nanana fotoana izay nivavaka. Maro be naniry nivavaka fa tsy afaka. Maro be naniry heno tenin'Andriamanitra fa tsy afaka. Fa izay manokana Jesosy nomenao fotoana. Izay manokana Jesosy afaka niaraka teto. Isaorana ianao izany Jesosy ilay Alfa Omega ianao. Fiandohana fiafarana. Misaotra Tompo amin'ny teny nazavainao teo. Misaotra Jesosy ô ny amin'ny combat délivrance nataonay teo fa efa miaro anay ianao ary manafaka anay. Misaotra Jesosy. Apetrako aminao ity tontolo andronay ity Jesosy ô. Tontolo andro lavitry ny ratsy, lavitry ny loza. Tontolo andro feno fifaliana, fiadanana, lavitry ny ratsy rehetra. Ka ny Fanahinao Masina mandrakariva no hibitsika sy hampianatra anay, hananatra anay amin'izay rehetra tokony hataonay sy tsy tokony hataonay. Misaotra Jesosy. Alléluia. Amen, amen, amen. Misaotra ny Tompo lehibe tsika ny amin'ny fanatrehany, ny amin'ny zavatra rehetra vavaka sy ny tenin'Andriamanitra narahantsika teo ho voninahitry ny Jesosy irery ihany. Amen. Miala tsiny fa tsy nandeha mihitsy ny internet aty. Maraina izy vao nandeha. Dia izany efa tsy maintsy mizara ny amin'ny Fanahy Masina izay efa nataontsika, izay efa narahantsika dia isaorana ny Tompo fa nanome fotoana Izy. Dia rahampitso indray izany ny fotoanantsika maraina apetrahantsika amin'i Jesosy mba hanana fahafahana foana izaho sy ianao. Alléluia. Amen. Dia tahin'i Jesosy daholo tompoko a, mirary ny soa ho antsika rehetra. Amen amen.